toi, comme toi, comme toi, comme toi. Comme toi, comme toi, comme toi, comme toi. Je chante normalement. hein. Comme toi que je regarde tout bas. Comme toi qui dors en rêvant à quoi Comme toi. Mais c'est très difficile le matin. Comme toi, comme toi, comme vous, comme nous, comme tout le monde, un peu banal, oui. Voilà, c'est dur de chanter ces chansons anciennes. Oui. Et donc, Mais, ouais, mais maman, comme ici, on mais- fait sourire, on fait un peu rire. Donc, oui, je suis content. Oui. Pour apprendre à parler comme moi, c'est très facile. hein. On met la, les rangées de dents du dessus sur la lèvre du dessous. De la, vous comprenez comme ça, ça, comme ça, comme ça. Donc quand on chante, quand on chante, on fait comme ça. C'est pas moi qui vous ferai des plans. On fait comme ça. On partira de nulle heure où l'on doute, mais ça fait sauter. Oui. Et Jean-Jacques Goldman, peut-être il y a des gens qui connaissent pas. Quand on me regarde de face, je ressemble à Adrien Brody, l'acteur. Et quand on me regarde de profil, on me confond avec Alain Prost. Et je ne suis pas le fils de Luis César Menotti, l'entraîneur de l'Argentine en 78. Mais je suis là comme ça, mais j'ai un profil d'aigle. Et si je m'appelle Jean-Jacques Goldman dans l'artistique comme dans la vie de tous les jours, c'est parce que j'aime pas les surnoms. Voilà, je parle pas beaucoup comme ça, mais le jour où j'ai reçu mon premier cachet, quand j'ai fait la première partie de France Gall à l'Olympia, j'ai reçu quelque chose comme 500 000 francs. Le soir, je suis revenu et j'étais redevenu vendeur dans le magasin de sport de mes parents. Et oui, c'était à Châtillon-Montrouge. Voilà. Je suis venu à Madagascar en 89 et on m'a lancé un gros caillou à travers les vitres du gymnase de Mahamasina. C'est passé tout juste à côté de Michael Jones et moi j'ai dit, eh, t'es né en quel jour? Il a dit, il est né à la maternité. Voilà. Donc, moi, j'ai amené une amie, Michael Jones, qui est ici. Et on va, tout à l'heure, on va chanter. Voilà. Mais feel good, c'est pas, c'est pas, c'est, c'est pour dire que quand juif, on n'a pas honte de montrer. Regarde. Oui, oui, il est. Il, parce que. I feel good. L'imitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray feo dimy. I feel good. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samihafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vafa efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis-Thibault. Ny fandaharana nefa dia tsy miala ny zafy. Rehefa rehefa iny, rehefa lasa olona. Raha tsy mahita lalana vilika misy masa hoditra. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao, no mahalala vaovao ianao, no sady mitsikianikany ianao, maraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelonina, fa tianareo foana e. Mahasana ny tontolom-piainanao. Orange. Ohatran'ny hoe tsy mampisampy vao maraina izany ato. Za aloha faly nahita Goldman mivantana mihitsy ny tamin'ny feel good fa tena hoe oh aiza ny Goldman. Miarahaba rehetra. Sady gold ny Zany Za ty efa gitara mipetraka henonareo teo zany. akaiky le mihitsy dia jereko ny lavakory rehefa ao ambany. Incroyable ty lavakory vazaha. Anankiroa lava ao. Ah, ao ah. Ah, Ataontsika karana kely le- hirahira aloha amin'ity anio ity zareo Ie. ah. Zany hoe zao Salama anie daholo le aloha. mahatonga Sady anay hoe gitara anankiroa. Salama daholo tompoko. hoe mitondra gitara fa tsy fotoana Io ifanomezana diam. le izy e. Isaorana namana Odiam nanam-piniavana satria misy fotoana ho antsoina mandalo hoe tsy ireo izay te hitendritendry maraina miaraka amin'ny rivotra. Hitako isaky ny Satria alakamisy. hitanareo ny adihevitra samy hafa sy ny sisa, aleo mihirahira. Dia mahafinaritra mihirahira. Zay raha teo moa zany a, efa arafesiny tony gitara tony amin'izao aloha amin'ny tsy dia fisina contrat loatra. Raha ohatra ka tsy mba hoentina mihirahira ety. Amin'ny Vao omaly sava. aho niresaka Maizina be. tamin'ny mpanao gazetin'ny magazine vao hivoaka indray izy a. De hozy izy hoe inona no entina hozy izy nareo ka tsy manao blog, vlog, dlog, de hozy aho gotlog. De hirahira zay e. De voninahitra ifanomezana foana ny ataonay isaky ny vao manomboka raha vao mihirahira ohatran'izao. Terre Rodiam, raha mivalana kely ilay izy tompoko am-pitiavana satria live mivantana ity ary ny gitarako mbola vao navoaka avy ao anaty tranony. Sady mihira maraina koa ty henjana be. Lay mihitsy Ambony ka. moa? Eh, yeah. Raiso no ny clé. Oh, oh, rilaye, sofino ateza ka mitraka mitsiky miomeza. Oh, oh, rilaye, fahiny any de itoetra nefa nofinofy zany satria maty veloko faty satria maty veloko faty. Oh, oh, rilaye, sofino tsy ho lena fa ny orakavana tsy azo fefena. Oh, oh, rilaye, raha mbola velonaina de araty fanao very maina satria mantsy veloko faty satria mantsy veloko faty. Rivotra. Satria mantsy veloko faty satria mantsy veloko faty. Oh, oh, rilaye, rilaye, azofino ateza, mitraka, miomeza. Oh, rilaye, rilaye, itoetra nefa nofinofy zany satria mantsy veloko faty satria mantsy veloko faty. Ary mety izy rehefa aty ambony aty. Misaotra e! Efa misy manary kely fotsiny. Ele misy Ah, mais Mikela hoe, mampiomehy Mikela dia hoe, misy son son. Ele sady miresaka tsika tamin'ny alatsinainy le zay niresaka momba ny hoe famoronana hira, ny démarche famoronana hira sy ny sisa hoe aiza ny lalana mankaiza sy mankaiza. Ohatran'ny laza hoe mpamoron-kira nareo, nitarika Hasina mamoron-kira. Dia ameo Mikela hoe, ameo Mikela letsy aloha rehefa i voambola. Ahena kely. Ahena kely. Lasa be mihitsy. Zay, Mbola tsy zay. indrindra ry tena. Maka clé moa zany tsika ry havana zao. Zany fomba Misy hira rehefa avy eo ataontsika dia manaraka ny olona any an-trano. Hira ahatsiarovana foana ilay izy fa miala tsiny moa zany sady mahafinaritra ihany moa zany hoe hoe mahaleo aloha matetika ny atao zany mahafinaritra foana. Ny Dia ny mivantana- ato amin'ny écouteur-ko lesy no no manonjanonja zany fa tsy Manonjanonja tena kely. ihany. Ao zao ity ohatra iray ohatra zany hoe raha Odiam mahafantatra an-dRajosé. Raha resaka Rajosé Hasina. Satria José mamorona hira tena farany zay mampalahelo be. Hein? Babonao ny foko. Tena marina amin'ilay tarika azy ilay hira nampalahelo be ny nahafantarana azy voalohany. Dia lasa ohatran'ny Dia ohatran'ny hoe ziny foana ny tadidin'ny Dia rehefa olona. mamorona hira misy hira nataon'i José sy Fa tsy mampime kosa aloha ilay Sinoa sy Karana iny. Sa Iny mampime hafa ihany ilay iny amin'izao? Iny iny Sinoa sy Karana Amin'izao? tamin'ny voalohany. Iny milay iny a. Sinoa sy Karana Milay iny iny. tamin'ny Mbola voalohany. sarotra Mihitsy iny tamin'ny Hafa voalohany dia ny novaina tamin'ny kely. Ay, dia novana Dia novaina ilay hoe efa ahoana moa izany ilay biby mitovy? Aiza? Tena Novaina Sinoa sy kely Karana an'iny. mihitsy hoe voalohany. Sinoa sy Tamin'ny Karana feno azy Ah, mihitsy ilay Ah. voalohany. Tokony avela Sinoa sy Karana indray zany. Ela ela Ah, vao mainka ary ilay izy Ny hira moa mitombina zany be. mba mba misy hira ihany koa zany hoe fatao aloha fa misy hira aloha tsy tena hoe atao foana aloha fa asiantsika mahaleo anankiray rangahy dia rehefa avy eo tsika mandinika hafa indray. Inona ary? Mandalo fotoan-tsarotra ny zava-kanto. Avary. Ny rivotra mandalo ve no mitondra tadio? Ny rivotra mifafy ve Miaramila e! no mitondra io orana io? Ireo zao fiarakorondrano tsy mira. Ny tany ve no ratsy sa ny olona no efa lany vatsy? Ny tany ve no boboka sa ny olona no vizana sy trotroka? Ny tany ve no ratsy sa ny olona no efa lany vatsy? Ny tany ve no boboka sa ny olona no vizana sy trotroka? Dia hoy aho manontany tena, aiza ihany no hiafara? Gagagaga sy mihenahena ireo olona ao an-tanà. Voazara ho antokotokon'olona, voazara ho vondrombondron'olona, nozarainy ho fokofokon'olona amin'izay angamba tsy ho vanon-kolona. Voazara ho antokotokon'olona, voazara ho vondrombondron'olona, nozarainy ho fokofokon'olona amin'izay angamba tsy ho vanon-kolona. Iza moa no tsy mahalala f'izay mitambatra dia vato? Ampizarazana anefa ireo mpanao afera izay mihamaro tato ho ato. Mitombo ny isan'izy ireo, mitombo ny volan'izy ireo, miroborobo ny aferan'izy ireo. Tsy laitra ny setrasetran'izy ireo. Mitombo ny isan'izy ireo, mitombo ny volan'izy ireo, miroborobo ny aferan'izy ireo. Tsy laitra ny setrasetran'izy ireo. Ny rivotra mandalo ve no mitondra tady? Eo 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 Voazara ho antokotokon'olona. Un, deux, trois. Voazara ho antokotokon'olona. Voazara ho vondrombondron'olona. Zay le Rivotra! Godard ao ity. Ah, anta misy koa zany le miaramila manao manao fetelo nge tsy. Malalaka fotsiny fa Zay tsy- le le ohatra hoe le amin'ny arabe zao ny olona de mihira izy de zay ihany. Ah, misy ah efa ah, misaotra ny antsa zay mpitantsoroka amin'ny câble. Mangataka an'i Larissa koa no mba hanampy kely amin'ny feo e. Eh, nen'i Larissa zao ah, raha ohatra hoe hiara-hira de hoe Rakoto aloha nenazy ny tiany fa Ay. aleoko tsy manao Rakoto aloha fa zay e. Le le resaka famoronakira manko ohatra zao hoe Dada zao ah. Araka le resaka nataoko teto hoe misy hoe Dada na amiko zany ny mpamoron-kira tena hoe namorona nanoratra sy ny sisa ankoatran'ireo izay tena tiaviko dia tiaviko mihitsy ohatran'ireo hoe Naly Rakotofiringa, ry Julien Rasman, ry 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 Razafimbahiny ao amin'ny RR Majunga, Randrianasolo dadan'ny voanio. Dia misy ny taty aoriana. Za zao tsy tratranay angamba. Ah, Randrianasolo nanambady vehivavy tao Toamasina no dadan'ny voanio. Ny Randrianasolo Raymond tratrako. Trano a. Dia izy mahay mitendry piano be izy. Rehefa mitendry piano ohatra ry Ramarosaona Wilson, Rivo Ramandemanana mamorona. Fa taty aoriana indray dia misy ny génération guitare. Ohatra zany ry José le resako teo zao a. Dia misy zao ohatra hoe Dada, dia misy zao ohatra hoe Bekoto a. Dia misy zao ohatra hoe Dama, misy zao ohatra hoe Raoul. Raoul a tena anisan'ny lolohavina an-tampon-loha famoronana fa mandray gitara tsotsotra fotsiny izy dia efa aho dia tonga dia efa ny eo amin'ny poésie-n'ny tonony zay vao rehefa mamoron-kira ohatra hoe raha ohatra hoe tarika Yasna zao dia misy an'i Rasitraka tarika ao sy ny sisa fandaminana amin'izay zany ny atao zany dia eo amin'ilay fanoratana sy ny sisa ny fahitan'ny Odiam ny fanoratana ankehitriny hoe manoratra misy tonony satria raha ohatra hoe José zao manoratra hira rahampitso dia mafy be ny poésie an'ilay tonony izany hoe mivaingana tavela foana nefa ny ny hevitra foana manko no teneninay teto. Tato ho ato tena namo après an'i Babonao an, izay tena hoe hira farany nitarika azy na tena tena tafita tany amin'ny olona dia miezaka mamorona ihany fa ohatran'ny hoe mafy tsy haiko hoe le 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 mpitia an'le tarika Hasina ve no tsy te hivaky loha an'le tarika intsony sa hoe ahoana tsy haiko eny fa misy misy Mbola ho ankizy avy. amin'izao tia an'le tarika Hasina ihany Za aloha mirefy zay. satria misy hiranay zao hoe hira duo-na vehivavy sy lehilahy José sy Fiderana Ah, hira mariazy zay tsy Na tsiko nataonay na non nanao tsiny ihany. tsiny ka to zay ny titre tsy haiko raha misy ao na tsisy to zay a fa tsy na tsy Resaka lancenay toro ve? mihitsy Resaka tsy toro. lancenay mihitsy Totsy volam-babanao. Ah, to. Iny to iny To. fa le izy to de to le tanteraka ohatran'ny hoe tanteraka le izy To. de de nefa tsy nataonay tsy lancenay mihitsy fa mahay nataonay Miala. ouverture le izy ohatran'izay. Fa le iny laika. Iny ambony loatra Izy Le ty. sol. Mangataka an'i Larissa zany mba hanao chœur kely. Ao dia déréglé-tsika kely aloha zany le izy tsy manina fa Ny rivotra aloha zany fa karaha nareo mivantana amin'ny RDJ a. 96.6 Ah, FM ny mivantana zay Larissa dia ny YouTube a RDJ FM 96.6 Ty misy namana manontany foana hoe dia zay mba te hahita anareo hira hita andry Goldman satria dia amin'ny manira dia afaka arahanareo amin'izay pejy Facebook ny RDJ izay. Eo Orange Madagascar miaraka aminareo anatin'izany hirahira atao fandaharana rivotra izany. Dia Mampazoto anareo le commentaire moa zany mitondra afaka fiara, angatahanareo. nareo chauffeur taxi be, nareo mitondra fiara, nareo any Misy an-trano, feo iny. mino rivotra, nareo ry Tutur, ry Lebosoa, ry Anissa, ry Sonia, iza daholo le Daniel mpihaino antsika rivotra ireny. Lotner, Daniel, Papa sy ny sisa. Lora, Aty an-tany lavitra mihira ao an-lalana izy. Randy. Hey, amizay afaka mba mihira koa zany Mamiry. na- Ataovy eo, ataovy eo rangaha fa Eo, eo, alefantsika samy miaraka am-pitiavana. daholo tsika zany. Anareo izay mijery ohatran'izao zany dia za ty e. Dia ty gitara ty lesy raha toto le gitara lesy ty lesy le gitara lesy raha toto a. Ohatran'izay foana izy hoe ah ty lesy le gitara toto a. Misaotra betsaka fa tena mahafinaritra e. Aty an-tany lavitra lesy a mihira ho an'lah Lebosoa a. Tena Ao ary. lesy a. Lebosoa ty elah nanjono angano natonga anaran'lah. Ao ary. Ray, roa, telo. Eh. Rivotra! Aty an-tany lavitra no mihira ho an'lah Elah ilay akama ko taloha Manembona ny ditra niarahana tamin'lah Ka mivavabavaka ho ankehitriny Aty an-tany lavitra no mihira ho an'lah Elah ilay akama ko taloha Manembona ny ditra niarahana taminah Ka mivavabavaka aho ankehitriny Fa ianao no namako satria Na lavitra aza aho aty Tsy misy ataoko ambony noho ialahy Ho antsoko rehefa manimanina Ho antsoko rehefa manimanina Rivotra! Injay fahefa ny hariva tsy eo amin'ny lalana ka ny kalo mandalo ny eritreritro tsaroako tato am-poko mianatranatra elah soavaky ivereno ny aty Injay fahefa ny hariva teo anilanà ka ny kalo mandalo ny eritreritro tsaroako tato am-poko mianatranatra elah soavaky ivereno ny aty Ny foko mitomany aho satria Toa lavitra ny taniko aty Toa tsy mba manana namana fa very Tsy misy ampangina ahy aty Tsy misy ampangina ahy aty Ny foko mitomany aho satria Toa lavitra ny taniko aty Toa tsy mba manana namana fa very Tsy misy ampangina ahy Tsy misy ampangina ahy aty Tonga ilay fotoana efa nandrasan'ny maro, déstockage manerana ny magasin Cosmos ka hatramin'ny 6 février. Fihenam-bidy hatramin'ny 50% amin'ny fanaka, kojakoja tokantrano, fahitalavitra, électroménager ary entana maro samihafa. Any amin'ny magasin Cosmos ary ny fotoana hatramin'ny 6 février ny déstockage e! Cosmos, votre partenaire de confiance. Eh! Fantatrao ve fa misy pneu tsara sy mifanaraka amin'ny tetibolanao? Tena matotra ve? Mbola tsy hainao marina ny pneu Nankang! Nankang! Tena azo itokisana, matanjaka ary maharitra. Nankang! Maro isafidianana ho an'ny fiara rehetra toy ny fiara fitaterana, taxi-be, quatre-quatre, fiara tsotra, camion, moto ary scooter na ho an'ireo mpifaninana aza. Sady afaka jifainao eny amin'ny mpanjara sy mpivarotra pneu manerana ny Nosy. Mendrika ho anao ny Nankang! Maro domoka fa nampiasaiko fa France Coll fo ilaiko. Io tsara e, io meva. Mbola sady efficace monsieur moustique tsy tatrasy. Ka za miala am France Coll. Manitra tsy manepitro. Mandiny jusqu'à maraindraigny. Yeah. Matory am-pilaminana miaraka amin'ny France Coll. Wow! Aigle d'Or manolotra ho anao ny kapa Footloose. Hoditra 100%, vita malagasy 100%, amin'ny lokony maro isan-karazany. Vidiny mirary, manomboka amin'ny 2300 ariary. Ho an'ny rehetra, azo anaovana isan'andro sy amin'ny fotoana rehetra. Footloose, mampiray antsika, mampitovy antsika. Aigle d'Or, gasy sy stylé. Araho ireo vaovao rehetra ao amin'ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar. Ne ratez pas, des sites de vaccination contre la Covid-19 sont ouverts à l'enceinte Jumbo Score Gourdan tous les vendredis et samedis de 9h à 16h. Vous avez le choix sur le type de vaccin qui vous convient. Janssen, AstraZeneca, Sinopharm et Pfizer. Les doses de rappel sont également ouvertes selon votre statut vaccinal. Ensemble, vaccinons-nous contre la pandémie coronavirus. Des problèmes d'électricité ou simple rénovation en cette saison de pluie Bricolande a pensé à vous Profitez jusqu'au 15 février de nos offres promotionnelles sur plusieurs articles dans nos rayons électricité, matériaux, outillage, les ampoules, appareillage électrique Ingelec, matériaux d'étanchéité, soudal, un travail vite fait et surtout bien fait. Bricolande vous accompagne. Et pour éviter la pluie, faites-vous livrer. Rendez-vous sur www.bricolande.mg. Offre soumise à des conditions. Bricolande, tout pour l'habitat. Fa inona no mbola ataonao ao e? Arrête tsika an! Hein? Fa tarany amin'inona? Ka andeha hividy ireo ranomanitra Aigle d'Or e! Ranomanitra Aigle d'Or? Efa tena misy kay fa tsy nofy intsony. Ie, tsy manofy ianao! Ranomanitra roa vaovao be no novokarin'ny Aigle d'Or ho antsika. Natao ho an'ny lehilahy ary mety ho an'ny vehivavy ihany koa. 100% vita malagasy, 100% Aigle d'Or, miaraka aminao isan'andro. Ny ranomanitra sahy, voaravaky ny hanitry miavaky ny hazo, maneho fahasahiana, hery sy tanjaka. Ary ny ranomanitra lafatra, hanitra manana. Mety, mariky ny famirapiratana sy ny firindrana. Ranomanitra tsara kalitao, azonao amin'ny vidiny 7700 ariary monja, hitanao any amin'ny magazay Aigle d'Or. Tongava haingana sady ity ny fanomezana tsara indrindra ho an'ny olona tianao. Ho any amin'ny Aigle d'Or izahay izao. Aigle d'Or, mananatra avo ny antsika. Ay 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 ay. Simba ny fiara, inona no atao? Misehatra amin'ny fitaterana olona na ny entam-barotra ve ianao? Arovy ny tatitra sy ny olona na ny entana entiny. Ataovy dieny izao ny fanamboarana rehetra ilaina hiatrehana ny fararanon'ny fitaterana. Aza matahotra, ny banky dia vonona hanampy anao amin'izany ary mety hahazo fihenam-bidy amin'ny zana-bola hatramin'ny 50% ary ianao, eny, mety mihoatra izay ary. Fanomezana be ihany koa amin'ny famerenana satria rehefa mandeha tsara any ny tsena vao mamerim-bola ianao. Aza tara zalahy e! Antsoy 032 03 555 44 na ny 033 50 555 44 na ihany koa ny 034 14 555 44. Accès Banque, tsotra ery! Koba Fenosoa, manolotra ora ho anao. Koba Fenosoa, ilay hery ilainao. Amin'ny valo ora eto Madagasikara. Tonga soamantsara indray eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tsika amin'ity maraina ny 3 febroary 2022 ity. Manasa antsika rehetra ary hanaraka izany hatramin'ny farany. Resaka toetr'andro no ndeha hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao maraina izao. Tany amin'ny 840 kilometatra atsinanan'i Ambila dia distrikan'i Brickaville no misy ny foiben'ilay rivodoza Batsirai tamin'ny efatra ora tolakandro omaly izany. Raha ny fampitam-baovao avy amin'ny foiben'ny mpampamantatra ny toetr'andro. Mitombo hatrany ny heriny satria dia mahatratra hatrany amin'ny 195 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy izay arahana tafiotra mahery vaika 275 kilometatra isan'ora. Mikisaka miakandrefana somary atsimo andrefana ny diany ary mahafaka hatrany amin'ny 17 kilometatra isan'ora izany lalana izany. Manambana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ity rivodoza ity ka ahiana hiditra an-tanety manodidina an'i Mahanoro ny sabotsy 5 febroary izao, hamakivaky ny afovoan-tany izy ary tombanana hivoaka any amin'ny fari-dranomasin'i Menabe any amin'iny akaikin'i Morondava sy Toliara iny ny alahady 6 febroary ho avy izao. Hanonja be ny ranomasina amin'ny faritra atsinanana manontolo hanomboka hahazo ny rotsak'orana ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manomboka ny zoma izao Mihatra aloha ny fepetra maitso ho an'ny faritra maro rehetra izay eto Madagasikara. Hijanona eo amin'izay resaka mahakasika ny toetran'ny andro izay hatrany isika dia omaly dia isan'ny lahadinika tao amin'ny filankevitry ny minisitra ity fiomanana amin'ny fidirana amin'ny rivodoza ny Batsirai ity. Noho izany dia nandray fepetra ny filankevitry ny minisitra Tsy mianatra avokoa ny mpianatra rehetra manerana ny Nosy manomboka ny zoma izao. Tsy miasa koa ny mpiasa rehetra, ny mpiasam-panjakana, ny mpiasa tsy miankina tafiditra ao anatin'ireo faritra mena izay ho tanisaintsika rehefa avy eo aorianan'ny fampahalalam-baovao. Ny mpiasam-panjakana dia tsy miasa raha tsy ireo manao ny service essentiel. tsy azo ialana ihany. Ny mpiasa tsy miankina dia tokony tsy miasa ihany koa fa ankinina amin'ny orinasa tsirairay avy ny marimaritra ireo mpiasa, ny marimaritra iraisana mahakasika an'izay tsy fiasan'ny mpiasa izay. Tsy maintsy raisina haingana ny fepetra amin'ny zavatra amin'ny toerana tsirairay hialana amin'ny fahafatesana mety ateraky ny tondra-drano sy ny tany mihotsaka, hoy ny minisitry ny Atitany sy ny fitsinjaram-pahefana Ramaholimiasy Pierre Holidera nandritry ny fanazavana ny fanapahan-kevitra noraisina tamin'ny filankevitry ny minisitra omaly. Hivadika eo amin'ny resaka sosialim-bahoaka isika fa miray feo solombavambahoaka rehetra any amin'iny faritry Matsiatra Ambony iny ka miantso ny filohan'ny Repoblika izy ireo mba hijery sy hampitovy ny vidim-bary rehetra any amin'izany faritry Matsiatra Ambony izany. Raha tokony raha voafaritra dia 600 ariary ny kapoakan'ny vary ao Fianarantsoa ary dia tokony hitovy amin'izay avokoa ny kapoakam-bary rehetra any amin'ny distrika rehetra manodidina ny Fianarantsoa fa tsy Fianarantsoa irery ihany no amidy amin'izany 600 ariary izany fa raha vao mivoaka ny distrika dia miakatra izany kapoakam-bary izany. Isany ambaran'ireto solombavambahoaka rehetra ireto moa fa dia ny haratsin-dalana no tondroina fa ampiakarana an'izany vidim-bary izany nefa tsy tokony hitranga izay zavatra izay satria hoy izy ireo entina hamonjena ny Malagasy ity vary ity noho izany aoka handray ny andraikiny ny fitondram-panjakana ary miantso ny filohan'ny Repoblika izy ireo hamaha haingana dia haingana izay olana izay. Hijanona any amin'iny faritry Fianarantsoa iny ihany isika manao antso avo ny solombavambahoaka ny fandriana izay any amin'ny faritry Amoron'i Mania iny fa dia potika tanteraka ny lalam-pirenena faha 41, lalana mirefy 42 kilometatra izy ity. Efa nisy moa ny fampanantenana fa ho amboarina amin'ity faran'ny volana janoary ity ity lalam-pirenena faha 41 ity saingy manomboka manahy izy ireo fa toa ampahany ihany, ampahany amin'ny kely dia kely no kohan'ny faritra any amin'izany lalam-pirenena faha 41 izany. Ankoatra izay anefa hoy izy dia potika tanteraka ihany koa ny lalana rehetra any amin'iny distrikan'i Fandriana iny ary rariny loatra raha tsisy mivoaka intsony ny vokatra any amin'izany distrikan'i Fandriana izany fa saika lo ny marary tsy afaka mitsabo tena miakatra ny renivohitra, ireo vokatra rehetra dia potika avokoa vokatr'izany haratsian-dalana izany hoy hatrany ny député Dina voafidy tany amin'ny distrikan'i Fandriana. Tontolon'ny fanatanjahantena no hamaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Vokatry ny fisian'ilay rivodoza Batsirai dia nofoanana ary ho ahembotra amin'ny fotoana manaraka ny andro fahafiton'ny fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra na ilay fantatra amin'ny hoe Orange Pro League izany. Lalao maro no tokony hotontosaina amin'ity faran'ny herinandro ity saingy izao ahemotra amin'ny fotoana mampety azy izao. Can 2021, tafakatra amin'ny famaranana i Sénégal rehefa nandresy an'i Burkina Faso tamin'ny isa 3-1 alina tany lalao natao tany Cameroun tany. Amin'ny ankapobeny dia nampiseho ny traikefa ananany ry zareo Sénégalais nanoloana ny tanjaka sy ny firaisankina ny Burkinabe. Andrasana izany amin'ity anio ity izay ho tafavoaka eo amin'i Egypte sy ny liona tsy voabaikon'i Cameroun fa efa miandry azy ny Sénégalais. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao teto amin'ny Heure du Jeu tamin'ity maraina ity. I namako mavitrika Antsa no teto amin'ny tantsoroka teknika. Bandekam Randrianabo kosa no nanomana sy nanolotra izany ho anareo. Mirary tontolo andro mahafinaritra ary manasa antsika rehetra hatrany Hanaraka tsy tapaka ny fandaharana rivotra eto amin'ny Heure DJ 96.6. Samy ho tahian'Andriamanitra tompoko lahy sy tompoko vavy. Ody ô! Misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakoto Mamonjy. Ra, raha naninona no nidiran'ny rivotra? Miarahaba aloha. Miarahaba Miarahaba antsika tsy maty fo aman'aina. Dia fifaliana tokoa no mifampitafa amin'izao. Alefaso aloha ry bandy akama. Reto aloha ilay faritra maitso a, ho an'ny anio, fa rehefa avy eo amin'ny 10 a, dia hiova faritra mavo izy ireo a, ary rahampitso hariva dia hiova faritra mena. Ka ho an'izay faritra maitso izay zany a, dia reto avy izy ireo a, ny faritra Analanjirofo a, Antsinanana, Alaotra Mangoro a, Vatovavy a, Fitovinany a, Atsimo Atsinanana, Analamanga, Itasy, Bongolava, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe, Antalaha, Mandritsara, Tsaratanàna ary Taolagnaro. Ho mafy dia ho mafy ny orana amin'io faritra io hanomboka rahampitso, torak'izany koa ny rivotra, samy ho lalovan'ny cyclone Batsirai avokoa ireo toerana ireo, izay no mahatonga an'ilay hoe ny mpianatra rehetra manerana an'i Madagasikara dia tsy mianatra manomboka rahampitso, ny mpiasam-panjakana eny hatramin'ny mpiasa tsy miankina fa miankina amin'ny izay fifanarahana amin'ny mpitantana ny orinasa dia tsy miasa ihany koa amin'ireo faritra voalaza ireo. Maitso izy androany fa rehefa avy eo amin'ny 10 izy mavo ary rahampitso izy mena, tsy miova ireo faritra notanisako ireo. Fa mitombo kosa ny faritra rahampitso e. Mety mbola hitombo izy araka ny lalàna vaovao anankiray moa zava-misy. satria mihirahira moa tsika izao dia resaka kanto ilay resahako a. Mampalahelo tokoa fa dia Misy inona indray? na lim ino zany limogé ny talehan'ny OMDA de aa betsaka nefa ny zavatra hita sy tsinjo izay vitany kosa aloha amin'ny saina tsy miangatra dia na ny resaka droit d'auteur ara na ny resaka fanavaozana sy ny zavatra be dia be fa de courage Rayaja courage foana foana isika fa dia iny aloha ny asa iray dia miditra asa iray indray e. Teo ry zalahy. Atolotra ho an'i Naresy Haja ity aloha naresy aloha Sénégal fa amin'ny fotoana hafa Miady miresaka any CAN fa Burkina fa tsy tsy manina fa Tratran'ny traikefa e, Ahoana? tratran'ny traikefa Sénégal. Hafa mihitsy ilay traikefa efa Dia isaorana foana ny tarika Mahaleo sy ny hira noforoniny aloha fa matetika dia ny 190 ny hira ataony. Terana. Vokatra reo pasorakena Mirehetra reo azony voaramena Ao avaratry ny lavatoara Hentsana ireo masaka Araka misy hariva tsy fianarana Mifampitantana izahay roalahy Ho any avaratry ny lavatoara Hangalatra reo paiso rakena Mena mena Asara tadidiny elah Mena mena no loko ny fahatsiarovana. Rivotra! Rehefa tonga eny ambony paiso Hidiko ny varavarana Mampisaraka ny ambony sy ny ambany Ny lanitra amin'ny tany Ny lanitra azo tsapaina tanana Reo papango nanjary namana Ny vavana roalahy amin'izany Mibara ireo paiso rakena Mena mena Asara tadidiny elah Mena mena Loko ny fahatsiarovana Indray alakamisy izy tsy tonga fa lasa nifindra lavitra Sendra hariva mena masoandro heveriko fa farandro No dia tsy sahy nangala-paiso Nifampitantana sy ny alaheloko Tao avaratry ny lavatoara Henjana ireo paiso rakena Rehefa lehibe za ambony paiso Ny tokotaniko ho fenoiko Vokatra ireo paiso rakena Ho tonga ireo ankizy. Izy hangalatra. Mena, mena, asara tadidiny ialahy. Mena, mena, ny loko ny fahatsiarovana. Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Ee dia miresaresaka an'ilay resaka hira teo tsika mantsy satria hoe ny resaka OMDA moa zany mandeha moa zany ny any ny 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 fototr'izany resaka izany moa zany mbola tsy hay fa mbola hanadihady satria aloha ao anatin'ny fitantanana sy ny zavatra niaraha niasa aloha dia fantatra tsara aloha izany fa ny fomba filazan'ilay izy sy ny zavatra rehetra momba an'ilay izy mbola ho hitantsika eo ihany. Ny baolina moa tamin'ny alina aloha izany dia 3-1 an, tena tratran'ny traikefa sy ny tanjaka tokoa aloha izany satria ny Sénégal manana traikefa be tao anatin'ilay baolina fa niady ihany ilay Burkina Faso fa misy zavatra amin'ny finition sy ny sisa e. Bertrand Traoré koa izany hitako hoe tsy hoe miasa irery fa ny tanjaka koa ohatran'ny mitanitany-tena kely ihany ilay iry dia ilay karakaratra sy ilay penalty moa vao mainka saika 5 6. Io fa misy hira. Inona ary? Hay ve? Hay ve io ny io ny. Tsikitsiky io iny. Ah, alefaso ary aloha dia hisy. Hay tairo ka. Bongo lavaina ve? Bongo lavaina. Bongo lava. Le micro izy. Eh. Ah, mais zay moa zany vaovao mikasika ny Haja teo fa dia Mampalahelo zany. Tonga dia hira mandra-pahavitan'ilay izy Ah, io aloha ny zokinay aloha mbola miditra io aloha. Ahoana? Manao nanao raha? Tonton. Mombono Honora. Honora. Eninjato izy. Manao ny ankizy. Efa salama. Allô? Ah. Aza enti-po elah. Eh. Eny. Manao nareo? Manao nareo zao. Mihira mihira koa elah any. Tandremo. Salama tsara daholo ve? Iekako matoa tonga Salama tsara maraina. zoky a! Tsara zany le rety. Misaotra betsaka e. Honora, miantitra elah. Na ataon'ny laisany lesy le hira mampanganohano anazy. Le inona zany? Misaotra lesy. Manasaraka ny Aza ambony sy ny mitomany lesy ambany elah. ny papangola. Ny Aza tomany lesy. papangola zanamana le le laisany le. Le. Ho any zay dia asiana kapso am lao e. Ravina Ao ambony, Tena hoe kapso ao tay ambony. be le. Asivo abovoka lesy, Tonton, asivo ohatry ny ahoana abovoka. moa le rehefa le malahelo anay? Le le tena tay be. Malahelo an'laisany le tialy aza. Kely sisa lesy dia sitrana. Ah, zay Maro dia fa rehefa Ah, tonga zay dia ny miakatra indray. fandaminana. Eh, Manaova Misaotra lesy, lesy Goty a. manaova lesy le hoe Ok. batsy iray ve dia mba ho aiza. Batsy iray. Misaotra an'lah lesy. Ah, Misaotra ty iray betsaka raha misy an'lah an'le- lesy Ragoty ty raha natao misy an'lah an'i Miora lesy e. le hira. Ah, Miora rehefa mandalo dia ty no angatahany ty dia tera ary. Bisous tantane Alefaso to. lesy. Za ko manaranaraka an'lah io ihany fa tsy Raha soa foana zoky a! tsy dia mpitendry le velo. Tena Andriamanitra lesy, misaotra betsaka lesy e. Fa fa io Eh. ba batsy iray kosa raha tokony hiditra haingana be any dia mivoaka haingana be any fa dia maneloelo ambony loha any Bisous. mahakamo be. Bisous. Bisous ah. Bisous Nora. Ao ary. Ao ary. Zao zany. Ah, ela mihira. Rivotra! Tapatapaka mosany nanaovana fefy aro tanàna. Evokevotra nomena larona tambavy de lasody andro. Fitiavako anao e mba mety ho toza Miady natao e le feliko ihany Tsikitsiky aky de angola vaitra fio Mamatotra antsika Tsikitsiky aky de angola vaitra fio Mamatotra antsika Vakivakina voatavo no toam-balia tsy mety mangina. Horakoraka ao anaty ilay feon-dokanga fitendrinao ahy. Ifalifaliko e nitabataba, fitiavako anao e mba misy atako. Sendra malama ho an'ny lalako ety e tsy patsa sao tsy hamotady aho. Sendra malama ho any lalako ety etsy pa sao tsamotady Kesika tsy boboka ty nandrianjatovo ny dola tsy taitra Vero kely toeram-pody milefitra ambany tsy folaka akory Misafotofoto e mikopa tady Mety hanavandry e hikotroka ny Tohanako sandraky ny oram-panala Io tampiontsona antsika Tohanako sandraky ny oram-panala Io tampiontsona antsika Tapatapoka mozart nanaovana fefy aro tanàna. Evokevotra nomena larona tambavy telazoty andoha. Fitiavako anao e mba mety loza Fitiavy natao e leferiko ihany Fitsikitsikiho aky ilay angolavaitra Fio mamatotra antsika Tsikitsikiho aky ilay angolavaitra Fio mamatotra antsika Rivotra! Zote. Le izy aty misy misy an'iny mihitsy ka. Jazz ny azy zany e. Ary mety amin'izao toe-javatra izao mihitsy izany hira izany. Ilay antony tsy ampianarana ny mpianatra reo any an-tokantrano fa tsy hoe andeha indray hanao programme hoe hanao shooting na hanao Any ilay izy kabarine na ah, tsinontsinona. Andeha zareo a, andeha hanao hanao shopping. Na na Miaraka shopping amin'ny shopping. zay indrindra. Ny tranombarotra ange mety hikatona daholo ianao. Mafy be hoa io cyclone io. Aleo aloha za mba mila mividy sakafo, mila miomana. Fa na dia izany ary. Mafy be io cyclone io. Zany hoe a, Zay. zay mihitsy. Ny anah aloha zany a, ny zavatra teneniko ny olona fotsiny a dia miomàna fotsiny foana aloha amin'ny zavatra rehetrarehetra fotsiny foana aloha. Zavatra mitranga ohatran'ny zavatra mitranga rehefa mafimafy toy ny faharesen'i Burkina Faso tamin'ny omaly. Za zany manana karazana discours ohatran'izay foana. Ny zavatra mahavariana moa dia resahako ihany satria any alelan'ny hira, misy ramatoa izay reto dia misisika mafy mihitsy mitanta- miteny amiko hoe za hono aho olona mijaly. Dia efa tsy miresaka amin'ny loatra intsony aho satria izao ny zavatra noteneniko teto tadidinareo omaly na afakomaly, ny laokako omaly ihany hoa ny laokako androany. Ny laokako omaly ihany ny laokako androany. Satria tsy Marina lany. izany e. Marina izany e. Satria tsy Dia lany. zavatra teneniny ahy an, ianao dia hafahafa fiaina mihitsy dia ny laokanao no resahanao fa tsy mba niresaka laokanareo mianakavy sy ny sisa fa dia izay hafahafa mihitsy ianao. Za nefa za rery no mipetraka ao amin'izay mianakavy eo. Za rery. Dia teneniko izy, fantatrao nga, ah, terina nga, ty hiran-dRaolona izay efa ela Ie, ela. Angola vaitra mihitsy ny titre an'io teo Tantely Ny e. ny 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 le olona le miteny Any reny ivelany. foana hoa ny jalinao a tsy jalin'ny hafa. Zay. Zay ataovy Samy ao manao an-tsaina ny zay. Dia sady zao e, Ah. zavatra mahafinaritra resahana fa izy dia misisika miteny aminy mihitsy hoe za manana problème. Za. Nefa tena zanaka za ny olona sambatra indrindra dia jereo tany Raodiama ke. Randriamasinoro. Raodiama za mpanala Sao dia tsy marak'izay. izay le tiany evina. Sipa le miteny. Ramatoa lehibe. Ramatoa. Zao ny Ay ve, hafatra ah, avy any tsy amin'ny teny indray ah. Zao ny hafatra avy any amin'ny namantsika Namana. avy any Zay zao La Réunion. Ah, Ny Avy any cyclone Ambositra. hozy izy a 300 kilometatra niala tamin'ny La Réunion nandalo a fa rava ny tanàna. Mieritrereta zany tsika. Miomàna tsara Indrindra indrindra ary any dia amin'ny- ombonako Ah, hevitra ny bandakama Zay hoe ve sisa? rehefa tsy mianatra dia aza mianatra. Dia alefaso ny hira. ma- Kokomi, ah, Kokomi, oe diso aho, diso aho. Kokomi zany mba atao kopa-tanana koa satria dia tena mpihaino rivotra dia mpihaino rivotra tokoa. Tsy zany hiran-dRaolona dia izay vita eto a. Fa efa elaela tsy heno ilay izy fa dia hita eo fa mandalo fotoan-tsarotra. Eny re, efa mazany anareo, mba mirehareha. Ekena re, tafakatra anareo fa manana aleha. Vanareo miasa, ny fianareo tsy miasa. Naninonareo ny vola, naleonareo ny dola. Eny re, mandrama avy aminareo ka mampifilafila. Ekena re, tafiakatra anareo ka mampivaralila. Tsy ahoanareo akory, velona sorisory, fa tsy mampahory, aleonareo matory. Trotroka sady efa vizana ny tena very aina, sempotra teny am-pandihizana ianao ilay nantenaina. Hitombo anefa nefa Hijoro sy ho mefa No nifady velirano Ka nampiditra angano Angamba re tsy tsara afangaro Ny traina sy ny aina Asehoy ho fantatry ny maro Ny zava-tsy ilaina Fa misy ireo mankaty Manao atipaty Ireo no mamosavy Atsika mianakavy. Hiran'i Raoul zany a, hiran'i Raoul. Mandalo fotoan-tsarotra ny famoronan-kira amin'ny resaka hira tendritendry samihafa satria ity ilay izany dia alohan'ny hifaranan'le fotoana le amin'ny valo sasany hidiran'ny olona moa izany tsinona fa amin'ny fotoana manaraka indray tsika mihira hira fa dia isaorana Odiam nandalo. Inona Zay efa a. nandalo? Ah, dia amin'ny manaraka indray a dia Fô izy sady lahy? Ah, mbola Ngamba manana izy lahy. adidy hafa izy any amin'ny radio hafa. Mbola andeha hisakafo maraina. Rivotra! On croyait savoir tout sur l'amour depuis toujours. Nos corps par cœur et nos cœurs chauds dans le velours. Et puis te voilà, bout de femme comme soufflé d'une sarbacane. Le ciel a même notre éclat depuis toi. Les hommes poursuivent le temps qui court depuis toujours. Voilà que t'arrives et tout s'éclaire sur mon parcours. Pendu à mon cou comme une liane, comme les roseaux de la sarbacane. Le ciel a même un autre éclat depuis toi. Mbola lavitra izany lalako izany ary aleo aloha tohanana biscuit quatre quatre avy hatrany. Ary tonga dia lasa izao na ankizy na olon-dehibe ny biscuit quatre quatre dia manome hery sy toky ho anao entina hiatrika ny tontolo andro satria ao aminao ny tanjaky ny quatre quatre. Ankafizo ary ireo biscuit quatre quatre isan-karazany, quatre quatre happy, quatre quatre jump, quatre quatre turbo, quatre quatre up, quatre quatre be, quatre quatre bokotra ary vaovao be ny quatre quatre choco be, feno chocolat be sy ny quatre quatre go ilay mampifaly mandehana lavitra kokoa amim-pitokiana miaraka amin'ireo biscuit quatre quatre. Tairo ilay quatre quatre ao anatinao. Wow! Aigle d'Or manolotra ho anao ny kapa Footloose. Hoditra 100%, vita malagasy 100%, amin'ny lokony maro isan-karazany. Vidiny mirary, manomboka amin'ny 320 ariary. Ho an'ny rehetra, azo anaovana isan'andro sy amin'ny fotoana rehetra. Footloose, mampiray antsika, mampitovy antsika. Aigle d'Or, gasy sy stylé. Araho ireo vaovao rehetra ao amin'ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar. Vous êtes amateur de séries, de films en streaming, de jeux vidéo en ligne ou bien plus encore? Toujours plus de bons plans avec Wi-Fiber. Profitez d'une remise exceptionnelle et ne payez que 159 000 ariary par mois pendant 6 mois pour tout nouvel abonnement de 24 mois. N'attendez plus et profitez de l'offre Wi-Fiber Prime au prix du Discovery pendant 6 mois en édition limitée. Offre sous condition Wi-Fiber, désormais disponible dès 12 mois d'abonnement. Rendez-vous auprès de nos points de vente. Orange. Sohid, mivarotra telefona marika tsara be sy vaovao be. Sohid, batterie matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, batterie ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Tsaratsara téléphone lazany Tsaratsara finday zany zany Tecno ndray zo iny Tena Tecno mihitsy iny Za mila ray ohatran'iny Yeah Indray zanika farany amle mahafapo Tecno Spark 8 mémoire tsy ombolo 50 mégapixels ry 5000 milliampères le batterie Sady mbola mahazo cadeau zay mividy amity Manatoka tona fanao selfie Ne ratez pas, des sites de vaccination contre la Covid-19 sont ouverts à l'enceinte Jumbo Score Ankorondrano tous les vendredis et samedis de 9h à 16h. Vous avez le choix sur le type de vaccin qui vous convient. Janssen, AstraZeneca, Sinopharm et Pfizer. Les doses de rappel sont également ouvertes selon votre statut vaccinal. Ensemble, vaccinons-nous contre la pandémie coronavirus. Ho antsika mpivarotra ambongadiny, tadidio fa misarany kaonty aotra ariary isam-bolana dia afaka mahazo tombony hanamorana ny andavanandro ianao. Na handoa vola eny amin'ny mpamatsy entana, eny na ny vola ampiasaina amin'ny fihodinan'ny tsenam-barotra mihitsy aza. Ato amin'ny banky, adiny roa monja dia afaka voavaha ny olanao. Afaka mamatsy anao ihany koa hatramin'ny 90 isan-jaton'ny vola miditra aminao ny Accès Banque Madagasikara. Antsoy ary ny 032 03 555 44, 032 03 510 01 na 033 50 555 44 na ihany koa ny 034 14 555 44. Accès Banque, tsotra ery! Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Zay le hoe misy chanson dia misy tatasika. Dia mandeha kama tatasika ah, Misy tatasika dia misy tatavazo. Leranareo mpihaino izao ah, dia afaka miantso nareo fa ny hira aloha izany nijanona hatreo ah, valo sasany teo. Mbola andeha koa zareo. Ie. Re moa zany tsy voatery hoe ny hira rehetra akory ka hoe ho atao eto daholo ka izy tery ary le hira ny alina tsy mba atao lisa mihitsy. Io tsy maintsy misy manao dinganingana kely ohatr'izay foana le madame ery Anosimparany ery. Sady mandeha amin'ilay mpananjy. Ento. Nareo Salama e. Ia. Ah, mba fanontaniana kely ho anareo no mantsika. Nareo mba efa nisy tratra ohatranà mampiditra crédit dia pas encore autorisé hoy izy zareo. Le carte kikisana? Le carte iny efa izy dimy arivo ariary. Tena marina mantsy toy ilay fitarainana nataoko sangisangy tamin'iny ilay hoe nitady taxi foana dia avy eo tsy nisy toe tsisy madinika. Tonga hatramin'ny mividy carte dia pas encore autorisé farany tapitra ihany ilay fandaharana asa sary teo amin'ny rivotra. Oh, zany e. Misaotra angaha. Torohevitra kely ho an'i Goty, marihanareo manao an'ilay hira teo. Ohatran'ny hoe manontany ihany hoe tena tonga ao ve zalahy sa nareo ihany manao an'ilay izy. Zay no mahatonga an-dry Bandekama mihira koa dia mba mikorotarotana ilay izy amin'izay satria sao dia heverinareo CD. Torohevitra kely dia mba mikarakara ihany. Godard mamalapalana kely. Spectacle mety mba ho avy ny tenanay hijery. Manao ohatra hoe dimy sy iray. Ohatra hoe misy olona dimy atao eo dia tena miaraka amin'ny mpampiakanjo no atao ny paoziny an. Izany hoe mety voafitaka ihany ny mpijery an'izay Gauthier ihany no miovaova eo an. Dia ohatra hoe asiana hatsiaka ny elanelany ny teko raha olona hafa manao ny hatsiaka na ry Bandekama raha mahavita. Fa mety hahafinaritra an. Le manao olona kokoraze manahirana. Ka zay aloha zay eo. Zay fa mety ho tsara ihany zany hoe dimy sy iray na tsy haiko dia vita na folo sy iray ary. Ianao koa nge afaka manao e. Angaha ya. Tsara koa zay dimy sy iray zay a. Alaina Tsy mahay aminao zao e. atao titre. Tsy mahay ve? Mivazivazy kely fotsiny. Za zao tao amin'ny Esca nanao dada dia na hitanareo reny bonnet de bain reny no Eh, nalaina hitako natao iny. tanaty loha tamin'ny lohako. Bonnet de bain marron marron no natao teo amin'ny loha. Sarotra. Le Voatery fitsikitsiky ny ny bonnet de milay. bain be ny lohako. Efa tsikitsiky ny dada. Isan'ny fanampim-baovao tsara ho fantatra izany eo amin'ny ivon'ny UNICEF Madagasikara. Misy antso an-tarobilo. Ahoana rivotra? Ah, salama Radria! Manakory! Salama! Maninona zao raha natao teo le hoe mba taty ny ragoty a mitangina apondra. Ay, tsy le vay le misy ity le izy. Somary mba hena kely aloha radio anao fa misy tsy mazava e. Radio fa lasa tsy mazava ilay izy. Tsy heno tsara le hira. Averina ho an'i Kaisara ny feon'i Larissa. Mahay mihira hono Larissa teo nanao an'le tapatapaka moza. Miora Rasetra Soa no nanao an'iny ka. Zany? Miora. Ay, fa Miora tsy tsy Kolotany. zany le teneniko. Ha? Tsy zany le teneniko hoe mba taty ny ragoty hitaingina apondra hoa. Sarotra be zany a. Hainao ny apondra fa tsy tiana a. Nga zany le izy. Ha? Ay le misy kay le saiky teneniko teo fa tsy ragoty. Atray. Ay. Efa azo ny Ay, numéro de le jirama, le jirama, le jirama milay be aloha hoe. Mba efa nisy ezaka ihany ataony ao e. Hein? Ah, efa milay inga le izy fa 899 aloha de avy eo lasa 1 million cinq indray aty amin'ny iray volana manaraka. Zalana kosa. Ah. Ohatra hoe milay a. Aza mba manao olona zano a. Moramora fa sao dia misy maheno eo. Asive ono a. Za ty ohatra ny hafahafa be mihitsy le hoe tsy indraindray tsy tapaka le jiro. Zany Zany andro foana zany. Andraso aloha. Andraso aloha. Efa nisy fiasana fa manomboka miasa le milina. Kokoa na namana any États-Unis dia mifaly raha zalahy fa Tsy efa mihaino le mille bandes iny rivotra e. izy. Miarahaba tompoko. Ataoko teny anglisy akia. Allô? Miarahaba e. Miarahaba e. Salama e. Lay be le vazo e. Ah, Misaotra. Mahita-tsambo. Azo idirana ve dia mamazovazo miaraka aminareo le. Ok, dia mitondra goûter. Tsorana ka. Ah, mety zay. Tena mety ah. Tenenina Somary mialoha mihaona Ivato kely dia mialoha. tonga ianao. Ah, eh. Zao zay rangahy vao mba tafiditra amin'ny rivotra zany hatramin'izay. le. Arahabaina ianao dia mety Mirary. Tena arahabaina ianao dia tonga soa angaha. Dia tratry taona Miray. aloha e. Miray dia mba Ah, pampalora. rangahy. Dia inona izy teo? Zay zany mba niezaka nijery an'le YouTube zany dia te jery mafy any hoe Larissa zany fa tsy mety efa mihitsy ao ambadika le caméra izy le. Le le caméra Izy aloha tena makany. kafrina mihitsy e. Le Tsy caméra tena- makany Tsy mitodika tena makany. kafrina mihitsy izy fa manjary Fa tena aty any marina. aka, aty Za any rehefa aka. hitanareo Manjary daholo feno ny tonga tavanay. be dia be Izy aty. mihitsy no tsy nety tamin'ny voalohany dia hitanay hoe mety le izy le izy tsy mety. Toraka voninkazo aloha am'le le fimezan'ny Larissa fa tena ohatran'ny mahafinaritra. Ohatran'ny déce- Tena mbola voame ary zany Ohatran'ny herinao zany. décevoir fidinana ambondrona e. Ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe izy mihitsy no manaingo an'le fandaharanao Ah, rehefa le zany aloha dia marina e. Zay ve ho haingony mihitsy raha misekosany a. Fa izy mbola Asio ampidirina fimezana playlist any kely Feel aloha Good. Larissa hoe enona kely le fimezanao. Tsara fanahy be ramose. Ah, ny fimen'i Larissa ohatran'ny fa misy Simpson le ray. Ah. Merci am'le Ohatran'ny ilay izy fa tsara ange ilay izy. lalana aloha. a. Io. Merci am'le mpanamboatra lalana fa mba iangaviana mba hoe aleo mba atao amin'ny alina le izy raha mba mety. fa Anky salama ny endrika sao dia tratran'le cyclone ko. Ah, mba aoriana cyclone fa raha zao. Ka matahotra mpamosavy io izy le amin'ny alina. Ah, Hiteny anglisy kely Ah, avy zay eo. mba iangaviana rangahy fa tena Sady eo mpam- misy mpamosavy maro anie eo ampatsika eo e. Jirama koa merci fa tena tsy tapaka mihitsy ny anay taty a merci e. Sire. Yes, let me say something. huh? Something. I know that no, my friends here, Rivtra in States. So thank you, Yes, Eli. to- Thank you, Elisu Salama. Cappuccino, to hear Rivtra. Ilay ve zany? Ohatran'ny lavitra very be. well. Eny tompoko, eny tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Ah, feno fifaliana mihitsy ny polo vao rotsirotsy vao maraina amin'ilay kanto malagasy. Ataoko hoe matsiro dia matsiro mihitsy ary tena mahafinaritra amin'ilay ah, toe-po sy toe-tsaina izay hoentina ao anatin'ilay fifiananan'ilay andro mahafinaritra. Na dia mitakosina dia mitakosina aza ny olona ety an-tena satria noho ny fiomanana sy ny tahotra ve hoe mila mila manangona sakafo fa dia tena mifanesika ny olona aloha zany mandeha miantsena amin'ity maraina ity. Tena zay ny zavatra fantako maso ety an-tsena. Inona amin'ireny ireny zao pasitera no tianao? Fa- Ah? Inona amin'ireny ireny no tianao zao? Ino izy anao? Inona tamin'ireny hira nataonay teo ireny hono izao mba anisan'ny ankafizinao? Tena tiako Le hoe daholo, tapatapaka tiako daholo, mimoza. tena. Za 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 zany reo vao resaka kanto malagasy amin'ireny le kalokalo talohaloha ireny a, dia tena tamin'ny taonako ireny dia tiako tena mahafinaritra mihitsy ny mihaino an'ireny ary ny ahy moa ankoatra ny hira mitory ny filazantsara dia ny kalon'ny fahiny no tena mahafinaritra ahy ny mihaino azy. Yes. Tahaka ny hiran'i Dama, ny hiran'i Ma- reny Mahaleo ireny a, ny hiran'i Nono a, ny hiran'i Lolo a, reny reny zany anisan'ny hira mahafinaritra Nono daholo reny hira Robert. taloha reny. Reny reny solika Rodiam Rakoto ny tenenin'i Botiliva be dia be zany e, tena mahafinaritra daholo reny, tena tiako daholo reny. Dia feno fifaliana ny fo maheno anareo mihirahira vao maraina eo fa dia mirary soa, tena Misaotra e. mirary anareo mba ho amin'ilay kanto malagasy dia tena tsara ilay izy. Dia misy hafatra kely anankiray izay fotsiny mba mahafinaritra tamin'ny skoto taloha ilay hoe mihira sy mitsiky raha tena sarotra e. Dia aleo mitsiky sy mihira foana na dia ao anatin'ny fahasarotana aza. Mirary soa anareo ry Andriamanitra. Mahay mahay miteny gasy reto olona any reto fa za ndray mba mizesta amin'ny teny anglisy amin'ilay namana le teto zany e. Thank you and hi Elisoa Ndimby and Shaun from Washington DC. Ye, kokoa tantely any mandoto any, kokoa nareo any. Za koa defasany any. Kokoa tantely mandoto ny maheno antsika koa. Misy manontany hoe Mioralisa iza mbola misaotra son a. Ana, verina kely a. Ye. Verina, verina aho a. Ye, ye. Tsy ampondra. Tamana. Inona ry Bandekama natao amin'le olona Le maka Sénégal. Hitanao le Ah, tsy le maka Sénégal ka. Fa le maka Sénégal tamin'ny alina aloha nandresy aloha. Ie. Ah. Saika anontaniako ambadika, inona natao amin'le mandefa message reny? Atao amin'le mandefa. Hitanao, le hoe mahazo salon complet dia Honda 125 cc dia Resahana izy. Opaina kely. Ah, nampiresahako izy ao hoe captureko anie dia alefako amin'ny Bandicam eo e. Alefaso, eh? Ale, raiso kely le izy Ah, dia. ok, ok. Eh? Alefa avy eo dia Sucrerie ve? Atoro zay nanaovana azy, anaovy anareo. Sucrerie? Ateo Sucrerie ve zany? Ie, bongo lava. Dia mbola misy tratra foana anie. Za dia gaga amin'ny olona le mbola misy mamaly manana ny anjara. Ah, fa mahafinaritra ihany aloha zany ny hoe ny fihainoan'ny olona antsika amin'ny toerana tena lavitra satria le izy ohatran'ny réveil ho an'ny olona ohatran'ny sakafo maraina ary nefa ny ohatran'ny any États-Unis zany dia misasakalina mahery adiny iray any amin'izao. Zany hoe amin'ny iray maraina zao any dia lasa amin'le fihainoana zany lasa amin'ny misasakalina dia misy moa ny namana atsy La Réunion zany efa sady mitantara ny cyclone izy no mijery an'ity gitara ity satria ny namana Toto Lebitsorakoto Androany vao fantatro hoe kay avy amin'le sarin'le karepoka le tamin'le tao amin'ny Ramily Cinéma le mahatonga ny anaran'i Lahy le Boso. Allô. Salama tompoko. Ah, salama e, manao ahoana daholo nareo e? Salama tompoko, mino anao. Ia, avy aty Avaradrano aty ihany e. Any amin'ny tanàna izany, miarahaba antsika. Maivamaivana kely aloha le embouteillage maheno anareo mihirahira e. Dia mba mihirahira. Mahatsiarotsiaro ny tany Ambatondrazaka zay tao amin'ny collège ry Goty tany amin'ny lycée. Iza amin'ireny lahy ity? Misy spectacle hono any amin'ny lycée dia i Goty sy Mirema no mihira ao. Tamin'izany a. Haiko izany feo izany le ty a. Iza izany? Tao amin'ny collège zay tao amin'ny ry Vogel, Dadakisy. Tadidin'lah ve Léonard? Tadidin'lah Léonard? Tadidiko aloha izany. Léonard mpanao torse nu tao amin'ny classe de septième. Tsy tadidiko izany fa misy ohatr'izao ny zavatra miseho e. Misy madama kely eto akaiky eto dia hoe fanina an'i Goty hono izy fa tsy mbola mety mekaratiko. Fa mba manaova hono spectacle dia mba ataovy amin'ny andro atoandro fa izy tsy afaka mandeha amin'ny alina. Sao dia ilay ramatoa lehibe izany? Ah, mbola jeune kely ary izy fa Le izy azo eritreretina mihitsy zany le nitenenin'olona teo hoe ovaovaina de manao kokorabe de manao Teneno izy fa Ary za ianao sady tsy maintsy elatra ireny e. Za sady sarotiny. Elatra ireny koa sa. Za sady sarotiny be no hautain an. Hautain De le manao lalana porte ary le aminay vin a, mihitsy. le lalana ary aminay any Avaratra ary aza mbola sokafana mihitsy aloha fa aloha amboarina mafimafy tsara fa Eno a. Mbola Malemy malemy ve zany ny ao ambany? Lasa malemy. Ka izy io nge tany Ah, tany vao totofany e. niditra Ety amin'ny faran'ny tamboho ety ianao mitsofoka tonga dia misy potipotika le pavé fa aza amboarina. Aleo le any Anamehana ny lalana. Any Anamehana ny lalana aloha mety. Mandalo any Andalan'omby. Asio hira ihany Hainao? aloha amin'izay afaka le ambotaka e. Mankasitraka e. Io. Veloma, mahafaty le corona a. Mahafaty io. Mahafaty io. Veloma. Misy manontany ry Bada fa le mpandefa SMS ireny nga hono tsy azo samborina e. Le manadaladala ohatra hoe Efa nahazo nisy ny an'izao, nahazo voasambotra an'izao. tamin'ireny a, efa nisy ny voasambotra fa mbola misy indray moa. Allô, allô. Ty indray hira hira ao Momoty indray ny ataoko rehefa Miarahaba avy eo. tompoko. Miarahaba tompoko. Resaka aretina ilay izy e. Aretina mozika, aretina gitara. Raha vao tsaboina anie dia vao mainka mi grave. Gitara ilay tsy dia salama. Zay. Dia zao e, fantatro fotsiny e. Ny ohatran'ny fantatro hoe Ibanez ilay izy e. Ah. Efa tsy misy gitara moa izany. Dia corde corde métallique sa ny corde Corde vy. Arafesina arafesina mi arafesina mimi kely. Lasa nge. Ah, efa mba nanandrana nylon ve i Ragoto? Ah, Ka ny efa. nylon a, misy Le t-shirt tension sa forte. le Nareo manko a, gitara? amle manao spectacle nareo dia mila matanjatanjaka le dia mba soso-kevitra ny hafa tsy dia inona akory a. Hoe le nylon zany a, misy an'le tension forte, ohatran'ny bo- ah, somary boribory dia mikarantsana ny feony fa mafy ihany izy. Mba andramo alongany. Satria ianao fantapantatra angamba toa manana Ibanez mihoatra ny iray e. Ah, zay. Azafady Ie. ohatran'ny hoe mba dia secret professionnel zany dia Ah, ka. secret professionnel. Ny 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 Hita moa ny fa- ny fianarana gitara dia tokony mahay an'izy roa aloha fa ny nylon mantsy ny classique aloha dia rehefa lasa électroacoustique nylon dia fanaovana hira sentimental. Dia rehefa manao corde à vy ohatra hoe ny tarika Njila Mahaleo dia manao an'le le country Azo tsara dia manao pickering. Ah, na arpège. Karazana lasary izy io amboarina mazenda. Fa hitanao ohatry ny hoe le feo zany ao ihany le somary mikarantsana fa mafimafy mahatoraka ny Fa nampalahelo tamin'i Soba omaly a. Eo am-pijerena an'ilay baolina dia nampalahelo ahy ilay bandy défenseur an'ny Burkina manao lery a. Dia lery tena mampalahelo nefa hoe resy amin'izay tena Salama tompoko. mampalahelo foana moa rehefa resy. Hitanao e, mba misy eritreritra ara-adaladala hoa ity hitanao tamin'ilay problème ny tao amin'ny Mahamasina tamin'ilay nisy traboina. Dia be dia be ny olona tao mba te hanontany an'i Bandekama aho hoe nanahoana ny résultat ny covid tao fa sao dia tokony haka traikefa amin'ny ny olona ireny tsika fa tsy hitanay hoe inona no tsy nampitombo azy raha ireny fitangoronana be dia be ireny sy ny fepetra tsy voaaraka ireny nefa ilay olona maro be. Dia nanahoana ny fiafaran'le le olona tao zany hoe be ve ny tratra sa tsy tratra? Ny tiako hatongavana dia hoe sao dia efa voaaro d'office ireny olona ireny amin'ny fiainana andavanandro ka tokony ho jerevantsika hoe sao dia tokony hanao an'izay ihany le gasy hafa rehetra rehetra. Asa na azonareo le tiako hatongavana. Azoko fa sady marina ihany izany fanamarihana izany e. Ok, mba eritreritrako fotsiny izay fa dia avao izany nareo ny tirer conclusion satria sarotra be manao expérience hoe ndao asiana olona 4000 atsy dia tsapana tsy ampanaovina masque, tsy ampanaovina inoninona nefa iny cas exceptionnel. Kanefa ny teren'ilay zava-misy tsika dia tokony Teren'ilay hoararaotina ilay zava-misy tsika fisian'izay. dia inona izany le résultat après? Dia sao dia tokony haka traikefa amin'izay tsika hoe tokony izao izany ny hitaizana an'ilay Malagasy mety hiverina fiainana tsy hoe quatre amin'ny daholo moa ilay olona fa mba amin'ny antonontonony izany e! Amin'ny satria matoa hoe tsaboina dia nanana problème. Nefa le omdara zao jereo. Le izy aloha marina izay satria Marina mihitsy ohatrako izay. aloha naka ohatra ny eritreritra hoe andao rangahy misy olona dia asiana an'le izy Dia andao rangaha misy olona dia jerena ny fihetsiny avy eo. Ity misy olona vita vaksiny dia manaona ny fihetsiny raha idiran'ilay izy ohatr'izany e. Zay mihitsy. Fa ilay izy aloha ilay fanontaniana Joro vavolombelona tsara ataon'ireny. Allô. Normal ilay fanontaniana. Miarahaba tompoko. Ah, verina kely aho ah, bandy akama. Eny Za tompoko. rangaha mba manentana anao ah. Ndana rangaha anao mitantara baolina any amin'ny RNM fa tena mahanorisory be le izy e. Henoko le nisy omaly. Tena Naninona indray ny tao? Alao anao Henoko le mitantara vava be baolina any. omaly ka. Tena marina e. Tena alao anao mitantara baolina any zao ah. Faly be koa satria toa afaka milalao indray Mohamed Salah fa toatran'ny tsy covid indray lery. Mohamed Salah ka? Ie. Ay. Ohatran'ny Lasa tsy septembre milay kely kosa fotsiny. aloha raha ohatra izy ka tsy manao ah. Tena tsy milay mihitsy raha toa za zany fa mahita hoe Sénégal sy izy ty Izy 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 ty izy ty izy teo. Cameroun? Egypte. Ah, Egypte, Cameroun tsy tafavoaka io. Fa zay bandy akama andana anao mba mitantara baolina Aza aloha manao fa tsy an'izany ianao a. Dao rangaha tsika eto mitantara. Ohatra ny eto mihitsy zay. Andamina ty. Ie. Zay hanao cabaret kely amin'ny alahady mandritra ny Ohatran'ny finale ho hita eo a. tantarantsika. Eny Talatamaty eny a. Ho hitantsika eo na avy any tsika ny tantara na tsia. Njilanjila no ataonay. Maro be Dia mihitsy manasa no anareo izay nitaraina mazoto. tamin'ilay baolina. Misy tao Facebook fa tsy niteneniko teto fa tonga dia tsy henon-dalàna koa. Fa za Allô? maka Egypte raha rivo. Allô? Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Allô? Tsara fihaonana zany olona zany, le vehivavy. Tsara tompoko. Ahoana? Tena tonga dia tsara feo. Maire izy Sambatra Tsara rangaha feo. Larissa. Tena sambatra. Eny Ah, tompoko. tena be Ataoko mpankafy. imitation ndray Larissa manomboka Ah, iza rahampitso. moa izy teo? Manahoana moa zany le tsaboina le hoe ohatry ny nisy hoe naverina nody any amin'ny toerany ireny amin'izay. Hoe ve tsy tokony hoe najanona tao ihany aloha sa efa sa hoe averina zany rehefa avy ny orana? Ka rehefa maina ny toerana any aminy dia Efa efa maina aloha maina zao le mody any toerana aminy any izy. aminy aloha dia tsy maintsy nalefa nody izy a. Misy alefaso aloha dia avy eo za miteny. Tokony hoe mba andrasa, tokony hoe mba tsy miandry an'izay kosa satria tokony hoe ny orana zao efa fantatra fa oram-be zao e. Dia hiandry efa voa indray ve zao le olona ohatra ny hoe matory amin'ny alina izy zao ohatra ohatra zany hoe raha alina dia efa dibo-drano dia izay indray ve zany vao averina any Mahamasina fa maninona kosa raha mba tonga dia hoe mba alaina le olona ohatra ny hoe efa hita hoe ho taraiky dia mba afotany. Mety koa aloha Tsy zay e. maninona Mba izany dia amin'izay mba tsy niova toerana izy e. Azo mba eritreretana tsy zay ka. tsy docteur après la mort moa zany fa ohatry ny hoe lasa ohatry ny hoe efa La dibo-drano mort le olona après zay vao docteur. atao. E, Ny Ah. BNGRC nge efa manao an'izay antso avo zay hoe ianareo any amin'ny faritra Tokony ho iva zay rehetra miala daholo aloha. Dia zavatra matetika ihany koa rangahy zay moa zany aty partie Manakambahiny aty mipetraka le rehefa mandalo amin'ny Andrarivo iny ianao a dia partie ambany dia le ohatran'ny ambony ambonimbony iny Ambany misy dia ohatran'ny ambony. tany be misy ah, tsy haiko tsara manazava azy e. Misy an'le tany be iny zany avy aty iny amba ambonin'ny Andrarivo iny zany An'iza ny tany? tokony mba jerena ihany le olona fa tena eny efa tena hitako hoe mampatahotra be jerena mihotsaka tapitra iny sanatria moa zany fa Hitako mihitsy fa no ah, ohatry ny efa tena na le tany aza efa hitanao hoe tena hafahafa ny fipetraka le izy aty ambany Misy jery aty ambany. Mm. iny Mila zavatra mila mivady mila akama. sondena iny toerana rehetra iny anaovana expertise Misy zany hoe a. misy hoe Tsisy Honorine a, surprise. dia misy Gafilo a, dia misy Kafi Kamisy a. Camille. Camille, Le Camille ato amintsika. Ah. tsy mety miverina atao an-tsaiko ny cyclone tamin'ny 2007 fa mitovy amin'io batira io. Allô? Eto. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Salama e. Ah, ah, za angamba fanamarinana kely fotsiny hoe mety hoe efa tsy fotoana tonga mazoa itenenana hoe zao mety zao no isan'ny traboina amin'ny ho avy amin'ny cyclone io. Fa tokony tonga dia fanentanana foana zany tokony ho atao amin'izay manomboka izao hoe izao no atao a mandritra ny cyclone averimberina amin'ny radio. Dia ankoatra an'izay zany misy soso-kevitra kely ny anahy ry Goty na RDJ. Mety ve amin'ny hoe andro cyclone be asabotsy io na alahady a, mba manao fandaharana kely RDJ rivotra mivantana, mirevirevy kely mampirevy vahoaka nareo ao an-trano satria tsy akivoaka amin'io a. Asiana kendrendry Zay kely dia zany aty hivoaka dia ny olona Fa tsy zay mivoaka. aty tiako. Saingy samy manana aty trano e. trano koa asiana kendrendry kely a. Nareo ao an-trano dia Dia zay zany hiakatra aty. dia amin'izay fotoana izay a mba asiana kely asiana mobile money misoratra dia mba manisy kely karota kely zany Aleo zay tsy numéro-ko tsy malefa. fijery amin'izay e. Mampa-participation. Raha soso-kevitra za. Ohatran'ny azo azo eritreretana. Mankasitraka tompoko. Fanjakana, ao Azo raisina fa tsy anatin'le mitompona. ao anatin'le hoe lalana amboarina io ve miara-manomboka le izy misy an'le hoe axe rond-point Ah, misy zao côté ie. Semajovana Sady Soantsiraka miara-manomboka daholo ve ireo Miara-manomboka. voatonona ireo? Maro be ny orinasa mandray amin'ny Zara tanana ny misy manome fanamboarana lakana ny dia lalana. hiakatra amin'ny sabotsy. ihany le nanao reto amin'ny Goty manova 105 teo na 101 a. Hamaly kely an'le namanay inona ny zavatra mety niseho tao Mahamasina na tonga lela teo mihitsy. Eto Madagasikara zany misy karazan'olona samihafa mihitsy e. Na Tsy izay ato tenenina rehefa hoe samy hafa misy mpandray fanafody mihitsy a. Dia tsy dia tena efa zatra miady ny vatana miady amin'ny aretina. Tena misy aza izy, zay ohatra teneniko anao, za manokana efa indroa corona tao anatin'izay fiantsana corona maromaro zay, za tsy nanao test. Fa fantatro ny corona le izy rehefa nijerena tao an-trano satria mitovy ny symptôme anay tao an-trano. Fa zay tsy tena fanafody nohaniny hoe karazany telo, vitamine C, chlorpheniramine, dia feralgan zay fotsiny mandra-pasitrany. Ny tiako tenenina zany hoe tsy mitovy daholo ny olona atao mety olona efa tsy dia tena mpandray fanafody. Ohatran'ny any ambanivohitra ange tsy dia mba misy hoe marary hoe ahoana fa aretina an-doha dia endrasina eny fa sitrana ho azy io e. Fa tsika aty Antananarivo matetika vao misy aretina kely dia fanafody e. Lasa tsy maintsy mila fanafody vao mandresy ilay vatana. Mila fanafody ny fahitako anao. Amin'ny resaka baolina sao dia mba proposition, mila autorisation ve raha nareo ireo mitantara baolina e? Dia tena atao hoe karakaka baolina kitra tsy haiko ny ilazana anazy dia mba manaraka RTT amin'izay. Alefa ihany ny numéro amin'ny mobile money amin'izay. Rehefa mitantara baolina nareo dia mba Jerena momba tantara an'izay. baolina dia tena aminareo amin'ny maha spécialiste anareo mihitsy dia ilay dia iza misy Angakama tena mahay an'io ato. Ohatrinona? Dia baolina anie vao any amin'ny santa hono dia efa manapaka lalan-drà e. Za koa mitantara baolina angamba dia mandeha le mafimafy. Ary dia lasa ny baolina aloha aty amin'zareo aty amin'ny ilany ankavanan'ny Mbola poteau dia efa maty. Rantsoraka, mankasitraka e. Mbola poteau dia efa Fa maty. ino moa saiko teneniko teo Larissa zany aloha mitantara sady baolina, miarahaba antsika rehetra aloha zany na izany na izany aloha Miarahaba Baronne. fa ny fahitako an'ity Lasa cyclone ity zany a ohatran'le mpanakanto hiakatra ao Antsonjombe ireny publicité zany maty rakazo zany Miarahaba tompoko. Somary tapatapaka kely ianao. Ah, ianao kely le radio azafady. Ohatran'ny Ah, tsisy tsisy radio de radio zany zany Tsisy radio. fa somary ratsy fa misy ana kely amin'ny place misy anao fa tena tsisy zavatra eny mihitsy zara teneninao azafady tena tsy eny Miova miova place kely, toerana mihitsy miova ianao na place kely mbola fa merina Tsisy mihitsy raison mihitsy le tsy resaka. mazava mihitsy ny zavatra teneninao Azafady tompoko. Ah, mbola Tenena mitovy ihany. aloha hoe. Efa maheno tsara. Hainao ihany nge le izy e. Miarahaba ny zokonareo aloha fa zay vao heno ny feo fa ao amin'le générique rivotra iny ihany izy dia sisa fa rary soa zoky be. Ary ianao fanentanana ho an'ny eny Andoranfotsy ho an'ny commune misy an'le ohatran'ny bajaj miakatra mankany Morarano. Bajaj, inona moa zany e, moto tricycle zay. Tokony mba tenenina ihany fa rehefa ilain'ny vahoaka ilay izy dia lasa tsy dia manaja mpandeha na ny fomba fomba fandraisana mpandeha na ny fanajana mpandeha. Ny anankiray tena manaja fa ny anankiray tena hoe ilain'ny vahoaka ve nareo dia tady amin'ny filafila fa afaka foanan'ny commune io raha angatahan'ny olona mila anazy. Fa rehefa mba mandeha ilay tsena dia aza mba miavona fa hajao foana ny mpandeha. Mety miheno rivotra angamba ry zalahy le eo amin'ny sampanana miakatra mankany Anosy eo le bajaj. Tricycle moa zany e. Le izy tsara confort fa ohatran'ny hoe mandeha le tsena dia miavona e. Fa ny vahoaka no patron anareo fa aza mba manao tsinontsinona dia hamerana ny tompon'andraikitra koa zay fa tokony misy cahier de charge hoe hanaja ny mpandeha lalandava foana rehefa andeha hitrandraka an'le zotra mandeha mora rano tompoko ô, mankasitraka ô. Mankasitraka mankatelina. Ny tamin'ny vaovao hitako ilay omaly tamin'ilay fahitalavitra avy any ampitan-dranomasina izay milaza manao hoe ary manambara tokoa hoe mitovy amin'ny orana herintaona tany Parisy ny orana iray andro tany La Rhone. Nefa, nefa, nefa i Batsirai tsy nitafiditra tao Alarona ny masony. 300 kilometatra Dia jereo no nitanjaka ny habavy vatabeany. Izy koa le mbola any an-dranomasina ento be Larona. Zay. Le izy ary anie mba misaora- misaora an'Andriamanitra ihany tsika fa mba tsy roa le izy fa ray ihany e. Fa raha io ny mba tsy roa teo a. Miarahaba tompoko. Miarahaba e. Salama. Aya, lasa ohatran'ny betsabetsaka mpiantso isika ny antony. Complet le rivotra. Ie. Ah, mbola Nisy le vao. hirahira. Ay ve. Nisy nampime dia nisy chanson. Azafady ary. Fa le mampime ataovy amin'ny rehefa avy eo a. Amin'le oui. Hein, Eric angamba mbola ao? Eh, satria izy ary zany mamaly anao zany. Misaotra be da be ary, misaotra be da be ary amin'le vaovao satria iny le mbola ho an'le mpihaino rivotra taloha hatramin'izay le mpiondana. Mbola mitombina le hoe ty lasa riva manan-kevitra lalina. Sira Mbola mitombina iny mihitsy. e. Mbola mitombina iny. Ty Fa atsipy mbola ary be dia da be tonga any ny tsy anaty mahazo bocal. anazy. Hein. Dia ohatra miombon-kevitra amin'ny namana rehetra amin'le asiana hirahira foana na tsy voatery lakamisy ary e. Dia mankasitraka mandra-pihaona any amin'ny Rambelo raha mbola any izy. Any Mbola any izy ka. Any izy ka. Tadiavina inona izy? Io. Ampitondraina am-pandakama ny Ndao hafatra. ary mirary soa e. Za dia Eh, miombon-kevitra Pandakama. amin'ny Hero aho. Afara Pandakama zany. Ty ilay zavatra nolazaiko teo. Ie, Ha? ie. Fa maninona ho aho le batsy iray ity raha mandeha mamiditra haingana be any dia mivoaka haingana be any fa tsisy Hono a, tsisy Le izy anaovana fety ry mieloelo dada. anà, le izy mieloelo ambony Dada. lohanao dia mampimorokoditra Saint Valentin fo avy ka sao dia hanelingelina amin'ny fetinay Ao eo. Ratsokalahy resy Ralavavolo mitondra an'le hafatra teo a. Manino miora Larissa? Lava volo zany. Manino miora Ay, setra son? lava be iny. Aiza e. Manino be? Manino be? Ah, zareo any Antsirabe zany zao no ny any Antsirabe zany no miantso aho fa ohatran'ny tapatapaka be ny fihainoana antsika Ie. mianakavy. Ny Dia- zoma mahafinaritra hono hampandrosoana androany. I Tsy ratsy koa zany. Zoky Fa ty zany tena fanontaniana Ka apetraka iny mihitsy rehefa mba e. indrepandefa Hoe le cyclone ty ve zany zoma izy miditra sa Visca, batterie mateza sy matanjaka. Visca, manomboka ny 32 ka hatramin'ny 200 ampères. Visca, hitanao amin'ny toerana rehetra. Visca, eto Tanà sy ny manodidina. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, batterie matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, batterie ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Misokatra ho anao hatrany ny toerana fanaovana vaksiny miady amin'ny coronavirus ao amin'ny enceinte Jumbo Score Ankorondrano isaky ny zoma sy ny sabotsy manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 4 ora. Hitanao avokoa ireo karazana vaksiny misy eto amin'ny firenena, Janssen, AstraZeneca, Sinopharm ary Pfizer. Misokatra ihany koa ny fanaovana vaksiny fatra fanampiny araka ny vaksiny vitanao. Arovako ny tenako, arovako ny hafa. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Manana olana amin'ny fitaovana momba ny herinaratra ve ianao sa te hanavao fotsiny? Hatramin'ny faha-15 ny volana febroary, araraoty ireo tolotra miavaka isaky ny vidy entana momba ny électricité, matériaux d'étanchéité, outillage ao amin'ny Bricoland. Ampoule, appareillage électrique Ingelec, matériaux d'étanchéité Soudal. Ao amin'ny Bricoland, entana tsara kalitao, mateza no mora ampiasaina. Ary raha tsy te hivoaka amin'izao fahavaratra izao an, dia midira ao amin'ny www.bricoland.mg dia aterinay ny entanao. Tolotra misy fepetra. Bricoland, tout pour l'habitat. Ay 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 ay. Simba ny fiara, inona no atao? Misehatra amin'ny fitaterana olona na ny entam-barotra ve ianao? Arovy ny tatitra sy ny olona na ny entana entiny. Ataovy dieny izao ny fanamboarana rehetra ilaina hiatrehana ny fararaon'ny fitaterana. Aza matahotra, ny banky dia vonona hanampy anao amin'izany ary mety hahazo fihenam-bidy amin'ny zana-bola hatramin'ny 50% ary ianao, eny mety mihoatra izay ary. Fanomezana be ihany koa amin'ny famerenana satria rehefa mandeha tsara any ny tsena vao mamerim-bola ianao. Aza tara zalahy e! Antsoy ny 032 03 555 44 na ny 033 50 555 44 na ihany koa ny 034 14 555 44. Accès Banque, tsotra ery! RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra masiso tompokolahy sy tompokovavy! Rivotra masiso! Ouf! Rivotra masiso! Ka hoy aho hoe, ka hoy aho hoe, Ah, tsy ray e, tsy avelanay Ah, tsy ray e, tsy avelanay Mba ataonay tsy may e, tsy avelanay Mba ataonay mamay e, tsy avelanay Ah, tsy ray e, tsy avelanay Ah, tsy ray e, tsy avelanay Na dia izany na tsy izany ary a, dia ny fiofanana amin'ity andro anio ity ery amin'ny sekta, eskaka ilay izy fa tsy sekta. Eh, raha avadika ilay eskaka sekta. Hein, ao amin'ny eska, fiofanana ao amin'ny eska Antanimena ny momba ny akoho gasy sy ny poulet de chair de poule izay atao rahampitso dia tsy misy fiovana aloha fa misy foana ny fiofanana miditra amin'ny 8 ora maraina tsy diso izy io. Ny fiofanana sabotsy kosa noho ny fahatongavan'ny batch iray tsy omby vava dia ahemotra amin'ny fotoana manaraka izany. Dia mbola ho lazaina eto ihany. Ho anao izay mila fanazavana dia antsoy 033 50 740 06. Le kisoa moa zany le amin'ny asabotsy ka matahotra ry zareo sao dia lasan'ny rano ny kisoa dia izay no nanafoanana amin'ny asabotsy fa ny rahampitso ilay akoho dia mbola mandeha ihany dia izay zany ny amin'iny merci Yaldini. Ahoana? Tsy azoko le izy hoe maninona ny kisoa sy ny akoho rehefa sabotsy? Batsiray ve no manakana azy? Batsiray zany. Ny filazana anie izay ofisialy dia milaza fa na ny mpiasa Batsiray e, tsy avelanay. Vakilo tena. Ny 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 na ny mpiasam-panjakana aza. na ny mpiasa privé dia mifanaraka amin'ny mpampiasa momba ny fifandaminana amin'ny fiasana satria dia andro tsy azo tsy iasana sy tsy ianarana rahampitso noho ny toetra Batsiray e tsy avelanay Batsiray e tsy avelanay Fa misy koa le anankiray manao hoe mitondra lohateny manao hoe Batsiray ve de mba ho aiza? Haka oke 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 Haka Batsiray ve de mba ho aiza? Haka oke oke Haka Hakabo De ahoana zany? Ty aloha mba fanontaniako ary e. Eny ary. Ahoana zany ny hetsika kendreny ny feon'Analamanga hatao amin'ny sabotsy izao faha dimy volana février? Ô Rapetera mba ilazao mazava fa sao dia tsy ho raikitra io ka za nefa Ah, dia hira ataonareo voalohany dia hoe rano be mangeny e. Ay, ay, raha tsy maneno Tena tsara intelo kosa ny izany akoho. nataon'Andria teo Ah, izany. Larissa kosa. Nanontanianao Petera, Ah. maneno intelo ny akoho vao mamaly izy. Misaotra Larissa. Larissa ke mahafinaritra aminay ato. eh. Marina mafy. Tena Larissa. Raha vao tsy ato io a, tsy mahazo aina mihitsy a ny rivotra. Fa ny rivotra entin'ny Batsiray. Zay indray rehefa tsy azo dada tsy misakafo reto zay ah. Za aloha manahy mihitsy e. Manahy mihitsy aho ny amin'ny rivotra ho entin'ny Batsiray a. Satria ny izy efa matanjaka be, ary raha ny any Anà ny rano no tena nanao be, fa mety hitovy ve ireo satria raha ny fijeriko an'i Anà vavy. Tsy mahagaga izy raha ohatra ka hoe Fa aiza mitondra moa rano nahafantaranao hoe betsaka. lasa vavy Batsiray? Ka le anarany ange ohatry ny anarany Ah, be loatra. anarana tsy iza no namorona an'io zao zao e? Ohatran-dry zareo Seychellois sa iza no le namorona an'io sa ry zareo Sri tsy fantatro e. Zany io zany dia Ka fa hoy aho ny hoe ny mety zavatra rivotra ataontsika aloha- indray no mety ho hahery Ah, kokoa. ny rivotra nefa mahery foana e. Fa ny le ohatran'le tany à La Réunion sy Maurice a. Ah, be dia be ny Alavitra hazo tapaka. 300 kilometatra miala amin'ny La Réunion no nandalovany a. Fa rano zany, rano zany. Eh, Satria mety mandefa ho sary moa vavy zany ny zany namana. io. Ny namana any a, ny mandefa zany a, ny any La Réunion mandefa sary mihitsy zareo a, fa tena ratsy any le izy. Mampalahelo tokoa. De Dia ahoana? Ka ah, izao mba angatahana amintsika e, mba resao ny tokony hitandremana. Eny efa averimberina foana any amin'ny fahitalavitra sy mijery aman'aino, Ny tena- aman-kaino fa tena mbola tsy Na- hoditra ny Naverina nody sasany. tokoa aloha zany ny traboina ny ankabeazany. Ah, Hein? naverina nody. De zareo a tokony efa mieritreritra kely aloha sady aloha mitady toerana avo. Verina tsy hody indray. Ah, Avoavo aloha Miala fa indray. Nijery ny tanànan'le le teo aloha izy. Le tam'le Ah, un be dia be nefa le Nahoana ny fananana? Za tamin'ny Mm. fahitalavitra mantsy ohatran'ny nahita ah, ataontsika hoe fanadihadiana de zareo mikarakara manadio de hoy izy za courage reto a. Courage. Ny filazana moa Raha azo zany atao aloha zany ny entana aloha tonga de alao Zay aloha. mihitsy ny Mba tsy ho filazana moa zany. tratran'le teo a, ohatran'le Zay. teo iny. Efa mandeha hoe ianareo eny amin'ny faritra iva sy ny atahorana rehetrarehetra tafiditra ao anatin'ny atahorana ny faritra Andohalo a. Ny faritra avy toerana rehetra iny manamorona ny ambanin'Ampamarinana sy ny rehetrarehetra iny, mialà aloha teny hein. Mialà teny mba hialana amin'ny Batsiray tsy omby vava hein. Batsiray tsy omby vava. Mba mba hialana amin'ny Batsiray tsy omby vava dia mialà teny daholo ianareo. Tsy maninona mihitsy e, tonga dia manolora manolo-tena miverina ao Mahamasina. Raha izay no mahasalama raha mampety azy hein. Eny e, izay Hoe tena ametrahana izay anareo ametrahana aoka tsy anareo ho aho mba lazaina tsy hoe inona fa Ah. io trano atsimo sy avaratra izay tsy mahalena hialofana. Dahatoremo ny resaka an'izay omaly Batsiray sy teto. avaratra moa zany. Han? Batsiray atsimo sy Batsiray sy avaratra. avaratra. Ay. Ka Zany hoe- eo ana eo izay eo ihany fa ny hoe ah, voateniko teo manko ny rivotra, ny toerana manakaikikaiky hazo re tompoko ô, na rantsany Ny hazo anona na no mialà teo. ny anona no tena tena hitako henjana indrindra ny akaikina jacaranda. Ny Satria- jacaranda tsinona amin'ny fakany ah, ohatry ny Efa hafahafa fahatany zay. mamony. Rehefa oktobra iny, volana oktobra. Rehefa mamony Lay jacaranda. Tsika mihitsy zany Karambavy. Za vao saika ny hoe vaile sabotsy. Raha tsy miaraka mihitsy. Ny fampitandremana sy ny filazana moa zany dia ho alefa foana ho antsika mianakavy arak'izay afaka anaovanay anazy teo. Ny CNN moa zany dia tsy mampitahotra sanatria ny vava ladin'ny lela raha ny vava ny ambany lela ny lela tsy vavana fa i tamin'ny omaly izy a, tamin'ny harivariva iteo dia mitondra rivotra any amin'ny 145 kilometatra isan'ora hatrany amin'ny 230 kilometatra isan'ora. Andriamanitra ô, azon'izany e! Tsy vao hoe tena Andriamanitra ô. Ary ny fomba fihodonany dia mihodina mihodina mankany amin'ny ankavia izy raha tokony miakavanana. Raha avy aty ambany izy dia miankavia fa raha avy any ambony izy miakavanana. Tokony miakavanana izy zany, raha miakavanana izy dia voasintona midina. Fa izy mankany amin'ny ankavia dia manana io dia lasa miakatra. Manao an'izao zany izy. Raha avy any ambany Ny izy zavatra mankany tsara ambany. fan- marihina marihina fotsiny an dia tsy niditra tao à La Réunion sy Maurice ny lohany. Hein? Lavitra izy. Hein, lavitra izy. Fa Fa mivodina. ilay zay indray Raimbozy. Efa tsy lohany ve? Aiza le ty nisy kibo zany? Fa fa angamarina tsisy hoe vodiny le Ny izy. misy vodiny ka. Rambony ny Ny filazan'ny rambony. zareo Rambony azy. fa ny an'i Raimbozy kosa Izy fa te tena Malefaka be indray Hatramin'ny raha omaly io, rambony a. a. Tsy mahalaza azy le hoe rambony satria malefaka. Rambony ka. Ny rambony ange no tena misafelika na amin'ny zavatra rehetra e. Hitanao ny tsy adalan'ny Malagasy no tena Rambona hoe crocodile. mamono biby tsy mahafaty hozy izy. Isafo. Ifoteran'ny rambony. Ilay rambony izany tena henjana ny rambony. Ny vodiny anie mety hoe arao malemilemy e. Fa fa ny rambony indray maharao malemilemy. Ka Ahoana io avy dia- moa no alalàn'ny sera zany? Mandinika an'io nga Efa mba Efa mba teo ihany ny efa ala mba hozy izy taonany tata. maro anie izany teo e. Zay nge misy te marina e. Nisy hira anankiray censuré zay tamin'izany fotoana izany a, hiran'ny Papa Raindimby a. Fa tena misy hoe tsapaiko ary, tsapaiko ary malemilemy. Grave zay hira zay, zay manana an'izay mba antsoy aho de omeo ahy le izy. Fa nalefa mifohaza any koa ny hiran'i iza le hiran'i Fanisa iza iny ry Larissa? Nisy hiran'i Fanisa hiran'iza le nalefanareo akeo iny de hoy aho hoe zany zao mety Iza moa iny ry Antsa? hiharan'ny Ay, Ikala Ikala Dauphine. Eh, Ikala Dauphine. Ry Ikala Dauphine, nanana maninona ra, ny kalom-bazaha. De maka maninona ozy, de maninona ozy, de maninona ozy. De hoy aho, hoy aho hoe sao de mba anisan'isan'ny ry Pepe taty hoe azafady ry Fanny Roland an, azafady an, azafady an, azafady an. Raha inona moa le anankiray Ikala Dauphine fa le misy an'le anankiray le hoe hoe Tantine Kiki. Zay kosa aloha no tena hira grave lesy e. Fa le Roland zoky be a. Tena henjana iny Ohatran'ny hoe tantine tantine Kiki. Kiki zany le hitanareo le Misy an'io aubergine mantsy anatin'iny tantine. Ohatran'ny hoe tantine avy any La Réunion zany. Le mpanao anona izy tamin'ireny ka. Le mpanao afera avy any La Réunion mihitsy. Any? Tantine Kiki. Iny le anaovany anona le hoe tolom-piavotany malagasy. Izy le miteny hoe iny ery karakiza efa manahazo sakafo ve izy io e? Ohatran'le hoe Tonga le ao maman anatin'ny grite ao zany. aorianan'ny ao ampovoambonin'le fotoana. Mitsangana ary Sakafo, ankizy mandihy daholo a. Sakafo. Larissa miora tsy ihany. Mitsangana tonga dia manao sakafo kely aloha Eric io a. Dia zay, zay fotsiny. Fa maninona tsy mitsangana e? Inona tsy mitsangana? Io zany le rehefa mariazy tantine Kiki le manarona voaly amin'le anona. Dia le manosotra mena. Manosotra. Tantine efa lafo be nanaovako an'ity maquillage ity e. Izay zany lasa le amin'le mariazy io. Lafo be. Savony. Savony. Gla- Tsy glace le Ny isaorako manokana moa ny météo ny antso teo nampita ny vaovao fa tohizo aloha. Zay nge miresaka tantine Kiki. Le fomba filazan'ny lahy ohatran'ny hoe tena Ah, Andraso nge lazaiko vaovao nareo. nampafita na- nampafitatra nampafantatra nampafantatra ny fanazavana ny ny tohin'ny mety ho toetry ny andro fotsiny izany hoe mbola any an-dranomasina mahatonga an'ilay cyclone mbola matanjaka be amin'izao fotoana izao dia noho izy any an-dranomasina. Fa Izy anie mety ma- mahazo élan e. Fa tsy maintsy misy fihenany ihany ny heriny rehefa midona tanety izy io. Rehefa midona tanety izy dia mety hihena ny heriny. Mety mety mihena mihitsy ny heriny Satria satria toherin'ny miparitaka ilay rahona sy- entiny a, dia mihena ny heriny a, fa rehefa akaiky hivoaka indray izy a, dia miverina mitambatra indray ireny Dia tena hoe miparitaka izy an. Anona an'iny. Tena hoe miparitaka izy fa hitanao satria izy raha ohatra miditra izy zao dia le izy le miditra amin'le voalohany iny a mbola tsara fa babahana ny Mbola tsara. tendrombohitra sy ny avo ny avoanavoana maro saka maro dia zay mahatonga anazy ohatrany tsy dia mahery fa raha io heriny io ne mitsofoka eo raha angaty zany hoe mahazo élan lavitra be izy Antsa mantso mamelà ny Tsy helokay. azoko mihitsy aloha e. Inona aloha ny idiran'ilay hoe asiana rora rehefa tsy tafiditra ny lohany e. Cyclone ange ry resaka eto e. Fa iza no tena Ah, tsara? Tena laza. ah, Azafady. Tsy izaho mihitsy io resaka. Tena marina tompoko, te- tena zay mihitsy bandy akama dia mody lazainy fa hoe an'ny eo. Cyclone, ah, le cyclone ange ny resaka eto. Honorable fa tsy teto mihitsy ilay volana. Za moa dia efa tsy Aza te- te mihevina foana letsy ohatry Honora. tena za aloha tsy namanao am'zany a. Araka ny tenin'i Masindapiera na i Petera manao hoe tsy namany aho, tsy namany aho. Ma? Honorako zao fa tsy teo volana. Zany e, zandriny e. Miarahaba antsika rehetra tonga soa tamin'ny fandaharana. Za koa voazoa mihitsy ny tonga. Tonga soa antsika rehetra. Vao avy nanomana Ray ny mivozy irery no vao eo no vao tonga fa aza misy mandray. Tena henjana be zany a ny alerte moa zany a izay alefan'ny CNN fa tsy voafehy, tsy ao anatin'ny fandrefesana cyclone tropical. Hay fa tsy Richter Ao tonga. anatin'ny fandrefesana cyclone tropical, efa tsy ao anatin'ilay fandrefesana intsony Mihoatra. satria efa mitondra Efa rivotra mihoatra mihoatra ny arivo. 300 kilomètre Izany isan'ora. hoe mihoa-papana. Tany Maurice moa nandefa anazy hoe alerte phase 4. Izay mbola tsisy tao anatin'ny 50 taona izay. Inona? Izay mihitsy ilay izy a. Tsy mbola Tsy nisy tao alerte 50 rouge taona mantsy fa intsony, diso a. fa Tsy mbola alerte nisy tao noir. Hafa mihitsy zao cyclone tamin'ny andro Raimbozy e. Tamin'ny Eh, andronay Gérald, tamin'ny tamin'ny andronay reto ilay andronay. cyclone misy Honorine Misy tamin'izany. Honorine Dia Hélène. taloha be. Zany ny cyclone Za henjana be. Honorine tadidiko potika anie Majunga nanaovan'i Honorine azy Le e. fomba fitantarana lahy tadidiko potika nefa mafona kosa tena mahoana le zany fiteny Masodo mpandy akama tompoko. ndray zao zay. Mihatakataka fa lehilahy lehibe. Tena mpandy akama Za kosa za e. ah, Mpandy akama kosa. Honorine no teneniko farany teo a. Za Ah. tompoko lahy sy tompoko vavy a. Le izy rehefa Mitohy ny mba miteny a, fampahafantarana ny rehefa misy teny fampahalalam-baovao. matomboka am-po a, aza tonga dia atambatra amin'ny anankiray aoriana. Fa tena aleo mihataka kely le izy fa manahirana ny Hitako sofina miato kely adala. Mitohy hatrany ny fampahalalam-baovao a dia Aiza izy ampahafantarina izao aminareo fa arany? dia Aiza izy izao météo a? Ee, i Catherine Russell zany no tale jeneraly vaovaon'ny UNICEF indray a, izay nandray ny asany izy na tamin'iny Ay, fa i andron'ny Katy e. omaly iny. Ah, Ee, Katy Katy tsara, ee. Katy Katy riche. Manaraka izany dia aiza zao ny cyclone? Zay le fanontaniana, anontanio le olona météo teo e. Aiza hoe cyclone Za zao? aloha mbola manaraka hatrany ny momba anazy. Tohizo, Ho tohizo, teneninay tohizo. eo, ah, ny olona anie manontany an'izany ato fa dia ho teneninay eo le. Ah? Larissa, kokoa ny anao a. Ie, ozy Mba ry le cyclone Hasina. le tadiavina fa zany Ie, zay no saro-piaro. eh, Ozy ihany koa ry zareo avy eny Anjanahary any fa kay hono ianao avy eny Anjanahary. Ie, zany hoe Ie. tena- Iza no tsy hahafantatra an'izany? Iny ka zay indrindra mahakasika an'le hoe sarotra be zany. Zahay koa nge mieritreritra ny hitantarana dia famaranana ihany ary mbola eo an-dalam-pandaminana an'le izy mahakasika an'le hoe famaranana ny CAN hoe tokony tantarintsika sy ny sisa. Nisy eritreritra mihitsy aloha fa tsy nety tanteraka le izy hein. Fa angamba ho tanterahana ihany ny famaranana raha tsy Batsy iray ve dia mba ho aiza? Ok, ok, ok. Batsy iray ve dia mba ho aiza? Zany Ok, ohatran'ny mbola ok, tsy fantatra. ok, fakaiza. Ny mahakasika ny Aza mba manao baolina an'izany. kitra omaly an dia Tsy manao feom-behivavy telo ry no iray sera. no nandresen'i Sénégal an'i telo no iray nandresen'i Sénégal an'i Burkina Faso ny 45 minitra voalohany dia ny lalao aloha tamin'ny ankapobeny tena niady niady Tena ny baolina nanao be ny ary somary Burkina zay vao hitako ilay hoe efa mi- io tokony zay ny efa kilasin'ny baolina kitra afrikana na ny rythme an'le jeu maly ara tena hitanao hoe mafimafy Iny a. hitako hoe mafimafy na ny iny- iny zany fifandonana mbola tsy- samy samy endrakendraka teo ambony kianja roa tonta e hein? Niatrika an'ilay lalao omaly zany aho porofon'izany tany amin'ny minitra faha 27 iny voadona mafy ny mpiantsatoka ary le ohatran'ny tsy nahatsiaro tena mihitsy a mpiantsatoka azy Burkina be a nisy fifandonana mafy tamin'ny sy ny lohalarana sénégalais angamba iny tsy tadidiko iny bande laharana fahavalo iny a tsy maintsy nisoloany lery a ny fidirana voalohany zany dia karazana ohatran'ny hoe mifampitsapa hery fa teo amin'ny fidirana faharoa no namoaka ny traikefany amin'izay ny sénégalais ary eo ny atao hoe match ny lalaon'ny mpanazatra ny Hita hoe tapa-potoana efa faharoa ohatran'iny a za-draharaha zareo. avy mandinika an'ilay fomba filalaon'ny fidirana voalohany a dia mamoaka ny azy amin'izay amin'ny fidirana faharoa vokany a roa nitarika roa ohatra ny sénégalais a na na nanenjika ihany ny burkinabé roa no iray a fa mbola niampy indray ilay izy avy eo telo no iray dia kaory le roa ny a dia tsy maintsy miandry any amin'ny famaranana zany aloha zany ny sénégalais izay famaranana Burkina fesina fa tsy faso fanindroany angamba tsy Ay, avy tadidiko rangahy a. dia Hihaona telo amin'ny iray. nihaona tamin'ny Algérie izy tamin'ny 19 a dia tsy fantatro izay hihaona amin'izany manao hoe hihaona amin'ny Cam- hihaona amin'ny Egyptiana izy amin'ny alahady. Za zay a, za zany fahitako zay amin'izay rehetra izay. Ankoatran'izay a dia ny tontolon'ny fanatanjahantena ihany dia tsy maintsy nifoanana aloha ny Orange Pro League rehetra rehetra izay tokony hotanterahina tamin'iny faran'iny amin'ity faran'ity herinandro ity izany noho io cyclone Batsirai io ihany dia tsy maintsy nofoanana aloha izany ny lalao rehetra. Teo hoe ny any Toliara ihany no azo tanterahina nefa raha izao paozipaoziny izao Na i Ngamba Toliary aza dia mety tsy azo atao tsy koa na ny any rarina. Toliary aza eh. Dia alao aloha ngamba raha ny fahalalako azy tsoso-kevitra ihany nomena anareo amin'ny Orange Pro League, mijanona daholo mihitsy a ny fifaninanana aloha ho amin'ity faran'ny herinandro ity. Efa manao nanomana mafy ny Elgeco niatrika ny tokony hihaona tamin'ny 3FB an'i Toliary ny Elgeco Eric a, ny Elgeco Football Club dia nanao ny efa miverina manomana satria ny Elgeco nanao ady sahala maromaro nisesy Coucou a. président. Eh, Coucou. mila mila mandresy zany e. Raha ohatra ka te haka an'ilay laharana tsa voalohany ao amin'ny vondrona misy an'ny Elgeco dia mila mandresy a, fa le ady sahala mana- manahirakirana ihany le ady sahala intelo nisesy izay raha tsy diso a. Dia nefa na izany ara na dia teo ny izay rehetra rehetra izay dia nitohy ny fanomanana ny lalao ho an'ny Elgeco tamin'iny andro iny omaly iny dia nisy ny fanazaran-tena izay notanterahana teny amin'ny kianjan'ny Elgeco toy ny mahazatra teny a. Tombony ho an'ity mpilalao, tombony ho an'ity club anankiray ity izay iarahako manokana mokana dia noho ny fananany an'ilay fotodrafitrasa rehetra noho izy efa an-dalana mankany amin'izay maha-sehatra rafitra matihanina an'izay dia manana ny fotodrafitrasa rehetra izy afaka manao fanazaran-tena amin'ny alina, manana ny kianjany izy raha sendra tsy maintsy ampiasaina ny kianjany hoe misy hilalaovana, manana ny kianjany anankiray ry zareo ary irariako mba hanana an'izay daholo ny club rehetra eto Madagasikara raha tiantsika ny ho tonga amin'izay rafitra matihanina izay satria tsisy afa-tsy izay ny lalana ahafahana mahomby amin'io mampandroso ny baolina kitra dia ny fandehanana mankany amin'ny rafitra matihanina tsy ho an'ny baolina kitra ho any fa ny fanatanjahantena rehetra. Zay ny amin'iny, vereno ny cyclone. Raha dinihina ilay cyclone dia mamafa hetsika maromaro ka mbola mamerina manontany ihany ary ingahy Petera na haneno intelo aza anie koa vao hamaly ahy ianao, mbola manontany ihany aho hoe ho raikitra ihany ve le sabotsinareo feon'Analamanga, taranak'i Naka Rabemanantsoa ny maro aminareo, mbola raiketinareo ihany ve io, mbola raikitra ihany ve le hoe amin'ny sabotsy mifankahita, ah mandeha mivatana hono le izy ao amin'ny rta, zay angamba mety tsy tsy fantatro. Le Mino anao. Le ahoana koa? Misy zavatra be dia be tsy voalazan'ny Baiboly. Oui. Eh, natao rony ary sa natao saosy le akohonan'i Nenifara? Io zao tonga dia tapa-tenda fotsiny aloha fantatro fa dia zao misy fanazavana kely ty Larissa avy any amin'ny Andriamatoa Abel. Rehefa miresaka cyclone hozy izy dia avahana tsara ny atao hoe ivony na ilay masony sy ny ivelany sy ny velarany. Ny Ilay kilomètre izay cyclone. lazaina ny vaovao io dia milaza ny halaviran'ny ivony. Nge mantroko raha vao 120 kilometatra ny ivony de ohatry ny ahoana ny velarany? Maty tsika raha olona le tamaty e! De ny fidirana an-tanety ozy izy ary mitovy amin'ilay lazaiko teo ihany. Ny fidirana an-tanety ozy izy de matanjaka be izy mandra-pidonany amina havoana. Eo izy no mihena kely ny heriny ozy izy a, nefa tsy de tena hoe miherimerina loatra moa fa le orana hoentiny koa anie tena ratsy e! Zay nge no tena olana eto amintsika e! Le rivotra eo ihany fa le orana de hiakatra indray ny rano va? Tompo ô! Inona re no nataonay e? Tompo ô! Tompo! Eny efa de matoky anao zay fa de enao mahay fahagagana de avy leo lalana any ka! Marina. Mijaly anie ry ô ry vahoaka e! Ô ry vahoaka zay manatrika eto Ô na avy any atsimo Na avy any atsimo na avy any avaratra Ô na avy any atsinanana Na avy atsinanana na avy any andrefana Mijaly ahe ny vahoaka e! Yeah. Mahakasika ny le resaka ho an'ny mpianatra hoe ahoana ny fiverenan'ny mpianatra mianatra, ny tompon'andraiki-panjakana no mamaritra an'iny. Hoe miankina amin'ny zavatra dégâts cyclonique eo zany a no Ny batsy iray hono fampera foana fa tsy Marina izany, batsy iray fampera foana. Misy manao hoe basy iray, toy izay hoe reny tafondro. Inga ilay basy iray zary mipoaka. Basy iray sy Reny tafondro izany ho anany izany. Fa hamafisiko a, fa ilay faritra maitso notononiko tamin'ny 8 teo a, dia faritra mavo amin'ny 10. Izany hoe efa tafiditra ao anatin'ilay alerte cyclonique izany tsika a. Misy nofinofy ity e hitako eto e! Hoe zoma rahampitso io a, hifoha eo ambanin'ny lanitra feno rahona sy orana mivatravatra isika. Ny sabotsy amin'ny enina ora maraina dia hidina an-tanety avaratr'i Mahanoro i Batsirai amin'ny dingan'ny rivodoza tropikaly mahery vaika. Ampy ny milaza fa tsy ho tavela firy ny tranobe, trano fonenana ary ny fotodrafitrasa amin'ny faritra satria mahatratra 170 kilometatra isan'ora ny fihodin'ilay tafiotra amin'iny morontsiraka iny. Fa Antananarivo kosa hifofo mafy ho any rivotra. Efa niteny an'izay aho, fandaharana rivotra nefa amin'io sabotsy rivotra tsy tapaka na manahoana na manahoana. Fa ny alahady hihena tsikelikely hono ilay izy manomboka amin'ny 3 ora maraina ka saika ho foana iny rivotra iny rehefa amin'ny mitataovonana indrindra. Fa ny andro ratsy misava ny alahady koa ve sa mbola Fa mihamalefaka be aloha izy fa Malefaka tsy fotsiny izy hoe fa le orana hoentiny zany mbola eo foana le izy. Ary eo no tokony ilaina ny firaisankinantsika satria iray ba tsy iray aina. Manaraka ny sens-n'ny gouvernement hatrany foana zany ny. Ka iray ba tsy iray e. Manaraka ny sens-n'ny gouvernement. Zay nge le zavatra noteneniko teo e. Hitanao io sary io? Ny tokony miodina manao an'izao izy fa lasa miodina manao an'izao. Zay no tonga anazy lasa miakatra fa tsy midina. Mba aty zany hoe inona hoa tompony nataonay e. Avafao ny helokay e. Tena henjana. Mampiomana fotsiny zany e. Anisan'ny ein alefaso e. Ny vaovao anankiray tao anatin'ny filankevitry ny minisitra moa izay efa nambaran'i Eric teo dia ny fampijanonana tamin'ny asany ny tale jeneralin'ny OMDA. Natsahatra tamin'ny asany izany fa isan'ny notendrena ihany koa ny ho tale jeneralin'ny CIS na ilay sampam-pitsikilovana malagasy ihany koa izany manomboka izao ny ny contrôleur général oay aiza indray ny anarany teo le minisitry ny anona taloha iny e minisitry ny sécurité intérieure taloha iny ihany iny e polisy ihany ie ein izy iny a fa dia voatendry indray izy izany a hitantana an'izay ka fanontaniana ange tsy maintsy misy ihany e hoe fa naninona nesorina ny tale jeneraly io mety samy manana ny fijeriny io a be mba dia be hafenoy re le no vaovao e hoe inona mety antony hoe mety hoe misy mety ho afindra amin'ny andraikitra hafa, misy andraikitra hafa indray mety ho ampanantsoina azy hoe ho ataony fa mety ihany koa hoe mety hoe nisy zavatra ndeha ho eritreretina hoe sanatria ve tsy nahafapo Tsy ny nahomby na nisy fahadisoana fitondrana sanatriavina. izay ny Aa, ministeran'ny onga anie tsy serasera izany. moa kolontsaina moa no miavy vatana an'izay zavatra izay Tsy fantatro izany rehetra izany fa ho ezahantsika ihany karohana ny vaovao manodidina an'izay fa naninona no natsahatra Nasorina, nasorina moa izany noesoirina, noesorina, tamin'ny noesoirina. asany tamin'ny toerany fa tsy hoe tamin'ny asany. Fa tsy hoe nametraka fialana an. Tsy nametraka fialana ka ny filankevitry ny minisitra Zay no zao dia efa mba natsahatra azy vaovao anankiray mba mazavazava. tamin'izay andraikitra izay sahaniny Efa izay. hitanao ny anaran'ilay commissaire de police jeneraly Tsy be mety misokatra iny, le toerana ahitako ny le hoe natao filohan'ny sampam-pitsikilovana malagasy izy. Tsy mety misokatra le nahitako ny conseil des ministres fa tsy Manam-pahaizana haiko momba hoe ay. fitsikilovana zany izy. Ay io ny Io ny ary. contrôleur général de la police Roger Rafanomezantsoa zany no voatendry ho tale jeneraly vaovao an'ny Central Intelligence Service na ny CIS. izay sampam-pitsikilovana malagasy mazava ho azy moa izany e, mitovy amin'ny CIA sy ny FBI moa izany, tsy aiza ilay kasikety FBI iny, misy manao kasikety FBI izay, eo mihitsy izy io, ny andraikitra sahaniny ity CIS ity, CIS ry DGDIE tamin'ny fotoan'androny an, dia novaina tany amin'ny fitondrana Ravalomanana tany no nanovana azy ho CIS dia mijanona ho CIS hatramin'izao io izany izy io. Maka tahaka ny Amerikana ve izany? Eny e, tsy haiko moa izany raha hoe izay no malaza azy ho an'ny tamin'ny fotoan'androny. Fa hiverenako aho ilay mahakasika ny mpianatra ilay hoe avy hatrany ve dia hianatra ny latsinainy ny fitondram-panjakana no mamaritra izay zavatra izay sy ny toe-java-misy amin'ny faritra lalovan'ny cyclone rehetra. Ny orinasa tsy miankina tompoko a, amin'ny faritra maitso lasa mavo fara mena dia voafaritra ihany koa fa tsy tokony hiasa aloha fa ny miankina amin'ny fifanarahan'ny mpiara-miasa sy ny miankina amin'ny fifanarahan'ny mpampiasa amin'ireny orina amin'ireny orinasa ireny no ahafahany hoe miasa sa tsy miasa na manahoana ny fandrindrana ny fomba fiasa fa ny mpiasam-panjakana kosa aloha izany dia efa mazava fa tsy miasa amin'izay faritra rehetra laloha voatonona teo fa lalovan'ny cyclone. Mpiasam-panjakana tsy miasa dia maninona ny zaza sy ny zanak'ireo mpiasam-panjakana ireo no alefanao mianatra? Tsy mianatra ny mpianatra ka, manerana an'i Madagasikara mihitsy. Mbola tsy fantatrareo ihany ny tian-dRaimbozy ambara? Ambao ary ambara. Ambao ary ambara. Ajanony hoa io grande vacance rehefa volana jolay, aout, Izay septembre itovizako io ary ombako manana fa tokoa. ataovy aty amin'ny asara aty amin'ny fahavaratra tompoko ô! Zao ve dia mbola tsy mahafay antsika sy tsy mbola akatsika fanapahan-kevitra ihany? Tsy solombavambahoaka izaho Rainibozy, tsy mpanolotsaina an'iza aho fa dia hoy aho hoe mba tsinjovy re ny taranaka, izay no ambadiky ny teneniko hoe mpiasam-panjakana tsy avelanao hiasa, nahoana ny zanany no alefanao mianatra? Ao ambadika izay. Mpiasam-panjakana koa nge zao mety hanao hoe rehefa tonga ny volana janoary sy febroary de avy aloha zay tsy hiasa e. Ny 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 resaka fianarana any ampita no tena Mibaiko ny eto nefa tsy mitovy ny tonon-taona any sy ny aty. Satria raha mahita ny fampianarana any Maurice sy Seychelles ianao dia hafa mihitsy ny aza. Zany e. Hafa ny anazy ka. Hay moa se efa tany ka Reny tsy ange hoa mahagaga. anglophone. Zay nandalo ihany raha sendra Miteny nankany. anglisy ireny. Fa ny tsika Tsika le miteny moa ta- frantsay ireto. ny taloha indrindra indrindra rehefa handeha tsika dia aminjato fianarana any Frantsa. Dia lasa Dia aterina eny amin'ny sambo any lasa Toamasina fa voatery, izany, an, aterina eny lasa Ivato na eny voatery zany tsika Arivonimamo fa manaraka izany. ny rafitra sy drafi-pampianarana any Frantsa fa tsy manana an'ilay izy. Ie, dia ny averimberina hatrany izany ny fahamailoana ho antsika rehetra raha misy ny tokony tehirizina ny hatrany any amin'izao fiomanana amin'ny cyclone izao dia mila mailo ny labozia, ny sakafo. Fa izy hoa ataovy ampatoniana. Izay ampatoniana fa tsy rodorodoana Fa izany tsy iny indray rehetra nareo izany dia e. lahatsa Dia lasantsy adino la ary. betsaka be Izao ary. lasantsy ainy ka lafa avy eo nareo miteny hoe inona marary anao izy izy président tena le le tsaboina président tsaboina angaha fa misy marary koa nga ato Henoko zay ko tsabonako. Adre, tokony tonga de mandeha any amin'ny CTC zany an. Ah, ohatray président ko zay tsabona. Ah, trabona, e tsabona. Fa ilay tafo e, tafo. Adinoko ny teny izay. Loma! Inona moa no efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa.